Manoka zay satria tsara loatra eo amin'ny fiainanay ianao. Jesosy malala anay ianao Tompo. Alleluia. Misaotra Jesosy. Maro izay nataonao ahy, tsy voatanisako. Raha sy fisaorako, na mbola misy teny arivo azy, tsy ampilazany izay. Raha sy fisaorako, Jesona nasitrana, ka sitrana tanteraka hoe Alleluia. Jesosy be fitiavana, ilay rano velona. Saorako. Lazao inona no avaliko an Jehovah? Inona no avaliko anao Jehovah? Ani Jehovah. Satria mano ny zavatra nataony ahy, many zavatra nataony ahy. Inona no avalina anao Jesosy? Satria many zavatra nataony. Asanao do feonao raiso fitsaranay e. Raisure fisaorako ny fisaorako. Asanao do ambony tanatsika lazao hoe raiso fitsaranay Jesosy a. Raisure fisaorako ny raiso fitsaranay Tompo. Raisure fisaorako ny fisaorako. Mbane sunaure raisure fisaorako ny. Lazao ianao ino anavaniko anao Jehovah? Satria maro ny zavatra nataonao ahy. Inona no avaliko ani Jehovah? Sotra betsaka Jesosy malalo. Saint Touison dia no fahasoavanao, no famindramponao Jesosy a. Inona no avaliko anao Jesosy? Satria many zavatra natao. Inona no avaliko ani Jehovah? Satria many zavatra nataony ahy. Inona no avaliko anao Jesosy? Satria many zavatra nataony ahy. Raisure fisaorako ny fisaorako. Banaisure Jesosy ny fisaorako. Asanao tumavy amin'ny feo atsika. Raiso fisaoranay Jesosy a. Raisure fisaorako ny fisaorako. Raisure
Ndotsika fiangonana rehetra iaraka ilazanao a ina navaliko ani Jehova ho antsika rehetra ny ampitoerana sandrato mafy amin'ny feonao ho any Jesosy nataony hoaho ina navaliko ani Jehova satria many zavatra nataony hoaho. Misaotra betsaka Jesosy, tsy voavalinay Jesosy raha ny soa nataonao anay ary tsy hainay ny angina amin'izany Jesosy satria maro loatra ny zavatra izay nataonao teo amin'ny fiainanay tsy voatanisanay akory Jesosy. Mankasitraka Jesosy, androany indray Jesosy dia te hilaza izay hoe rehefa eo an-tananao no momba anay rehetra, rehefa eo an-tananao ny fiainanay Jesosy dia tsy misy marombaka anay satria ianao ilay vato lampinay Jesosy, ianao ilay fehizoro, ianao no mahafototra indrindra amin'ny fiainanay Jesosy. Mankasitraka Jesosy malala Jesosy, ianao ny tomponay, ianao ny mpanjaka anay. Very izay raha lavitra anao Jesosy, fa ny eo an-tananao, ny eo aminao rery ihany mahatsara anay sy mampety anay Jesosy. Halleluja. Tompo, ianao no fiainako, very aho raha lavitranao. Ianao no antony havelomako, tsy nisy aho raha tsisy anao. Tompo, ianao no fiainako, very aho raha lavitranao. Ianao no antony havelomako, tsy nisy aho raha tsisy anao. Io ampelantananao ny ay, ampelantananao zay mombay rehetra fantatrao Jesosy ao ny fiainako. Io ampelantananao ny ay, ampelantananao zay mombay rehetra fantatrao Jesosy ao izay masoa. Oh yeah, hallelujah. Tompo ianao fiainako, hallelujah. Tompo ianao no fiainako, very aho raha lavitranao. Ianao no antony havelomako, tsisy aho raha tsisy anao. Tompo, ianao no fiainako, very aho raha lavitranao. Ianao no antony havelomako. Dao ventsika ny hoe tompo ianao ny fiainako, very aho raha lavitranao. Tompo, ianao no fiainako, very aho raha lavitranao. Ianao no antony havelomako, tsisy aho. Asandrato mefa amin'ny feo anao. Tompo ianao ny fiainako, tompo ianao no fiainako, very aho raha lavitranao. Ianao Jesosy, tsisy aho raha tsisy anao. Io ampelantananao
ai apelatana se mubairi fatata Jesus ni fiainaku you apelatana now you apelatana now Jesus se mubairi fatata Jesus ni fiainaku apelatana now Jesus apelatana now se mubairi fatata Jesus dovete che fanno lui apelatana non fiano na Jesus se mi si maru makana apelatana now se mubairi fatata Jesus ni fiainaku you apelatana now ni ai apelatana now se mubairi fatata Jesus izai masu itizana kau you apelatana now ni ai apelatana now se mubairi fatata Jesus ni fiainaku Hallelujah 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 ipitsangana ihany dia ndetsika hivavaka hisaotra an'Andriamanitra satria voalohany zavatra mety indrindra amintsika za mihitsy fa iraisantsika tsirairay avy zany hoe mbola miainana manana an Jesosy tsika androany ary mbola afaka mitondra an'izany anaran Jesosy zany raha dinihana ny lasantsika tsenao tsirairay avy hoe tany aloha tany dia hoe mendrika hitondra an'ilay anarana ve fa noho ny fahasoavany dia mbola izay ny antsoina antsika androany hoe kristianina tsy haiko hoe mety aminao fierté ho anao ve zany mbola antsoina kristianina zany dia ndeha hisoratsika an'Andriamanitra misaotra Jesosy misaotra anao satria mbola velona ho anao mbola mitondra ny anaranao androany tsy nijery ny lasako ianao tsy nijery ny tany alohako ianao sy ny tsy fahamarinako mety androany kory ary fa tena hisory an'Andriamanitra hoe mbola ao aminao ny fahamarinan'ny fiainako androany vavaka tsika raha amin'ny anaran'i Jesosy mankasitraka izahay fa velona amin'ny antony tsara indrindra izay velona amin'ny fisina tsara indrindra izay androany dia tena hoe ianao Jesosy Kristy misaotra tompo fa tsy nitsoahanao taminay ny fahasoavanao misaotra tompo fa tsy nitsoahanay taminao ny famondramponao fa araka ny teninao avaozinao isan'andro izany avaozinao isa-maharaina izany dia androany mankasitraka izahay manome voninahitra anao zahay satria lay mety indrindra aminay lay tena tsara indrindra ho anay ny fiainanay androany dia fiainana kristianina tompo misaotra fa tsy nitsoahana taminay zany na mety efa nisy fotoana ary zahay mety hoe nitenena ndratsy ny anaranao na mindra fo ianao dia androany mbola misitraka izay hoe Kristy ny velona atao anatinay mbola tena hoe ianao mihitsy mifierany amin'ny hoe manana anarana kristianina izay saotra Jesosy manome voninahitra anao zahay satria tsara ianao tsy misy tsara noho ianao tsy misy lehibe noho ianao fa amin'ny avo indrindra no hiderana ianao amin'ny avo indrindra no ilazanay ny fahatsaranao amin'ny tena hoe toerana sarobidy indrindra ty anatinay amin'ny fiderana tsara indrindra ty anatinay no hanononanay fa tsy misy lehibe noho ianao tsy misy tsara noho ianao tsy misy avo noho ianao eo amin'ny fiainanay Jehovah Andriamanitra rainay dia tianay ho fisehoana izany tianay hoe ianao no iseho Jesosy eo amin'ny fiainanay dia toe-tsainao no tiana iananana eo amin'ny fiainanay dia toe-ponao no tiana iananana satria tsy ho tononona fotsiny aminay ny anarana hoe Kristy
fa tena hoe manahaka anao zahay, tena hoe maneho anao zahay amin'ny fisainanay, maneho anao zahay amin'ny fifandraisanay amin'ny manodidina anay, maneho anao zahay amin'ny fifandraisanay amin'ny mpiara-manompo, mpiara-miazakazaka aminay. Jehovah Andriamanitra ranay amin'ny anaran'i Jesosy, ao aminao ny fahatanterahany zavatra rehetra. Misaotra fa ianao no mahatanteraka an'izany Tompo, fa tena marina izay, manaiky izay ny fahamarinan'ny teninao hoe tsy mahay manao na inona izahay. Raha saraka anao androany iombona aminao indray izahay, manomboka amin'ny zavatra kely indrindra Jesosy, iombonanay aminao dia tena hoe fisehoanao ny tontolonay. Misaotra ny amin'ity fotoana ity, misaotra ny amin'ny fahamarinana ny fanatrehanao eto, atolotra tanteraka ho anao izao fotoana izao Jehovah Andriamanitra rainay. Tsy anay ny fotoana Jesosy, tsy an'ny HVKL akory ny fotoana Jesosy, fa raiso ho anao ny sehatra manomboka teo amin'ny fiderana, teo amin'ny fiankofana teo, efa nomenay sehatra ianao. Ary hatramin'izao Jesosy, toy mandrapahariva ny andro eto amin'ity fotoana ity, raiso ho anao ny sehatra Jesosy, fa tena hoe sehatra fisehoanao, sehatra misy anao, sehatra eo amin'ny fanatrehanao, eo ny mety indrindra aminay. Jehovah Andriamanitra rainay, mankasitraka izahay, fa tsy mijery anao ny faratrinay, fa mijery anay anao noho ny fitiavanao lehibe. Misaotra Tompo fa ny fitiavanao ny marina, ny fitiavanao ny fiaina, ny fitiavanao ny tanteraka, fa zahay mbola mianatra mandrakariva taritinao, anahaka anao. Misaotra Tompo noho ny voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Amen. Afaka mahazo toerantsika Tompo. Misaotra an'Andriamanitra isika ny amin'ny tompo-potoana mbola ahafahantsika indray marina ao amin'i Jesosy. Izay ny tena fahamarina hoe marina ao amin'i Jesosy. Tsika tsisy tombony mihitsy raha ohatra ka hoe marina amin'ny zavatra hafa tsika. Marina hoe marina fa pasteura. Fa raha ohatra amin'i Jesosy ny fahamarina tsy mahamarina tsika mihitsy maha-pasteura na mahina tsy fantatra hoe inona avy tsika tonga eto. Fa ny fahamarina natokana dia hoe marina ao amin'i Jesosy. Tsy hitan'ny olona tsika hoe tena marina, fa hitan'i Jesosy hoe marina ny voalohany indrindra. Melohan'ny akaran'ny mpanompon'Andriamanitra izay ifandimy dia misy teny napetraka Andriamanitra tato anaty. Dia ifampizarana foy melohan'ny akaran'ny mpanompon'Andriamanitra. Inona moa ny tena antony? Inona ny tena antony atongavatsika eto? Inona ny tena antony itotototsika mitondra an'ilay anaran'i Jesosy, ilay mitady an'i Jesosy? Mety hoe fitahiana ve? Be da be mety manana ny antony. Be da be mety hoe antony azakazahan'ny olona mitady an'Andriamanitra. Manoloana ny olona tsy salama zao dia mitady fahasalamana izy. Manoloana ny olona mety manana problema zao dia mitady famahanam-olana izy. Fa androany antony anankiray tsy maintsy marina rehefa tonga Jesosy. Tsy maintsy marina satria raha zao ny tonga Jesosy, za salama tsara, dia tsy antony hoe mitady fanasitranana mihitsy no tadiavin'i Jesosy aminahy, fa antony anankiray. Inona ny motivation hanompotsika an'Andriamanitra zany no zaraintsika zao, ny fampiresantsika vetivety eto anatin'ity fotoana ity. Inona ny motivation tena hoe atongavanao eto? Misy tenin'Andriamanitra izay ao amin'ny Jaune 14 1-3, tenin'Andriamanitra haintsika tsiraray avy. Hoy izy Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe aza malahelo ny fonareo, minoa an'Andriamanitra ary minoa ahy koa. Ao an-tranony raiko misy fitoerana maro. Raha tsy izany dia efa nilaza taminareo aho fa andeha hamboatra fitoerana ho anareo aho. Ary raha andeha hamboatra fitoerana ho anareo aho dia ho avy indray ka haka anareo. Ho any amiko ka izay toerako no hitoeranareo koa. Ny teneniko mafy be ilay hoe ho any amiko, satria ny tena marina izay ny tanjon'i Jesosy, ho any aminy ianao. Marina hoe ao amin'ilay trano zany namboarinao anao. Fa fampianaran'ny papa moa izy fotoana rehefa teny dia hoe ao anatin'ilay trano ilay tompotrano, ohatra ao anatin'ilay trano ilay tompotrano dia tsisy samiditra ao mihitsy. Dia tsika nampianarina zaraina foana ny tenin'Andriamanitra hoe tsika manahaka Jesosy. Tsika manahaka Jesosy dia tokony izay koa, izay fitiavan'i Jesosy, izay engouement ao anatin'i Jesosy, izay hoe te hitondra anao eo akaikiny izy, ny tokony motivation ananantsika. Androany dia niteny papa maly hoe resaka hoe hiomana amin'ny fiavian'i Jesosy, tsy resaka eschatologie be, fa hoe ahoana
no tempo iomanantsika amin'ny fandraisana an' Jesosy. Io fotoana io zany, io levakina teo ho avy indray aozy izy, izay fihevian' Jesosy zay no isandresahana androany. Fa ao anatin'izany dia fiomanana foana nanomboka tamin'ny talata. Iny hatramin'izay fiomanana amin'ny fiverenan'i Jesosy io. Inona ny motivation anao? Ny motivation ampiakaran'i Jesosy anao dia izao, ho eo akaikiny ianao. Tsy ampy mihitsy ny motivation hoe ary tonga dia sahako mihitsy miteny hoe diso ny motivation raha miteny ianao hoe te ho any an-danitra. Tsy motivation anarahanao an' Jesosy ny te ho any an-danitra. Tsy ampy. Satria tsy izay ny ao an-dohan'i Jesosy, tsy izay ny eritreritry Jesosy amintsika tsirairay avy. Fa ny eritreritry Jesosy amintsika tsirairay avy dia ahoana ozy izy? Ho any amiko. Ho any amiko. Miomana antsika amin'ny fiverenan'i Jesosy, miomana antsika ny amin'ny fahatongavan'i Jesosy. Fomba fiteniko rehefa miresaka amin'ny mpanompon'Andriamanitra, fomba fiteniko rehefa miresaka amin'ny olona dia miteny hoe le fiainana zao ne tsy fiainana hoe ny fiainana kristianina ne tsy fiainana hoe voavonjy dia ampy. Tsy fiainana hoe za miainana fiainana mba ho voavonjy. Fa ny fiainanantsika amin'izao dia io fisainan'i Jesosy io miaraka amin'i Jesosy io. Fiainana miaraka amin'i Jesosy. Misy miteny ny olona za efa voavonjy dia ampy anao zay. Ka na tonga ary mandeha ny anatin'le mariazy ireny rehefa ohatra ka mandeha ny hiran'le mpihira tsy manome voninahitra an'Andriamanitra ireny dia lasa ianao mitsinjaka. Dia misy miteny ny olona hoe fa ngara mandeha dia tsy voavonjy e. Marina mety voavonjy ianao. Fa izao ho atsika tsy izay intsony, tsy hoe voavonjy fotsiny. Fa ho atsika tsirairay avy dia ny fahamarinana dia hoe za izay mahatamana Jesosy atao anatiko ny ataoko. Raha manao an'io mety tsy tamana le Jesosy atao anatiko. Ary mety tsy miseho koa le Jesosy atao anatiko. Inona ny motivation ahatongavantsika tsirairay eto? Maro nandeha ny fampianarana. Fa raha vao tsy motivation antsika mihitsy ny Jesosy no antony, dia rehefa misy fampianarana mandeha any ambadika any manome motivation hafa dia possible be devientsika. Devier ny lalantsika hoe ary marina ty zavatra ty kay satria miteny le fampianarana hoe tena hoe séminaire milliardaire moa izy papo zay rehefa miteny. Dia mety misy tonga dia mahazo valiny an'izay ao. Mety misy milliardaire tampoka avy eo ambadika izay. Dia tena mety le izy. Dia devier motivation maha milliardaire avy eny ty hazakazanao. Sany mahinona. Fa ataovy tokana amin'ny motivation. Ataovy mitovy amin'i Jesosy. Satria tsika dia araka lefa nitenenina teo hoe araka ny fampianarana efa nandeha hatramin'izay noforonon'Andriamanitra ho tahaka anazy. Dia oka tsy hoe ny endrika fotsiny tahaka anazy. Ny endrika moa tena marina dia le ao anaty. Dia izay ao anaty izay ataovy tahaka an'i Jesosy. Jesosy tsy maika hampiakatra anao any an-danitra. Fa Jesosy te hitondra anao eo akaikiny. Aza tsoahana amin'izay ny motivation antsika. Aza tsoahana amin'izay ny antony anarahantsika an'i Jesosy. Jauna raha any amin'ny Apocalypse 4:5 izay, Jauna raha nampiakarina tany an-danitra dia rehefa vao tsy nahita Jesosy izy dia nitomany. Nahita zavatra be da be izy, nahita ohatrany hoe rano kristaly izy, nahita vatosoa, nahita volamena, mahita maso be dia be. Fa nitomany izy. Fa inona tsy nampitomany anazy? Rehefa nahita Jesosy izy dia tsy nitomany intsony. Rehefa nahita Jesosy izy dia tsy nitomany intsony. Tsika raha tonga any aza mieritreritra hoe tena hoe andiha lalana volamena dia ino dia marina tsara le hira. Tena hoe fiderana ao tsara mihitsy. Fa aza maika ny andiha lalana volamena. Fa rehefa vao any Jesosy dia tonga dia azakazao dia ataovy kalain. Dia fihina. Mety tsotrana sy pasteur John abeany. Azo atao fihina. Zay sy pasteur John mantsy le gros. Fa azo atao kalain tsara Jesosy rehefa tonga any. Tena i Jesosy azakazao. Na mety fahafiry ny toronao na mety fahafiry fa mety zakan'i Jesosy ao anatin'ny tanana anankiray antsika rehetrarehetra. Satria izay netahitan'i Jesosy nge rehefa tonga any ianao hoe zavatra hafa mihitsy. Tsy hoe arabaina lesy fa tonga dia dala makasisiny irery tsy hanao an'izany Jesosy. Fa mihazakazaka izy hitrena anao. Tsotra ny tany amin'ny Genesis hoe tena hoe aonao izy ny tany amin'ny Genesis tamin'ny Abrahama hanome anao tany tondra dronono sy tantely dia ampy ny zanak'Israely izay. Hoe tany tondra dronono sy tantely. Fa Jesosy hafa ny zavatra nampananteneny anao. Marina hoe tena hoe volamena raha hoharina amin'ny ronono sy tantely tianana volamena daholo ny olona. Fa tena nyteneniny taony tenany hoe ho any amin'izay misy anahy, ho any amiko.
androany andeha ny fampianarana rehefa avy eo, andeha ny fizarana rehetrarehetra rehefa avy eo ifandimby eo. Te hitondra antsika Jesosy ao anatin'ny fisainana hoe izy ihany no antom-pisitsika. Te hitondra antsika Jesosy hoe zay ny ao am-pony te ahitanao eo akaikiny. Dia androany mino fa ny fanamasina miasa ny anatintsika tsiraray avy hoe miova daholo ny motivation. Tsy motivation mitady zavatra ety amin'izao tontolo izao ety intsony. Efa tena akaiky anie ny fotoana le iny moa le hira fanaovantsika teo. Ino moa le hira fanaovantsika le andrijana sondra be farao teo. Kely sisa dia laso zao. Efa tena kely sisa izy mianakavy vonona avetsika andeha. Isan'ny fahavononana anankiray dia ny motivation marina ao anatinao hoe te ho eny amin'i Jesosy ianao. Rehefa vonona zay, rehefa marina zay motivation zay, namany miara-mandeha tsika tsiraray avy, vonona tsara tsika tsiraray avy ao anatin'izany. Dia anatin'izay dia andeha tsika hivavaka, iaraka hitsangana tsika hivavaka. Tena hoe anitsany tsika izay zavatra hafa rehetrarehetra, anitsany tsika izay zavatra tsy marina rehetrarehetra ao anatintsika ao. Na izay zavatra tokana izay fotsiny ary tonononao eo amin'ny fiainanao hoe Jesosy ny antom-pisiko dia ny mbola ety tsy hoe tonga any an-danitra zay vao hoe anao, fa dia ny mbola ety dia za koa te eo akaikinao foana, dia ny mbola ety dia za koa te hiaraka aminao foana. Zay tsara ny fitiavan'i Jesosy ianao fa elirana ampiakarina dia kaly sy afo no nalefa ny Eli. Fa amin'izay fotoana izay tsy fantatro hoe rehefa veve sarapitso sarafaka pitso, fa iza no hitsenanao? Jesosy no avy hitsenanao. Tsy kaly sy afo no irahana, tsy soavaly hoe ino misy soavaly na volamena ary le soavaly mitsenany Eli taty, tsy tsara noho Jesosy zany. Fa androany tsika mahafantatra famarinana ozy izy ny teny hoe hitsenantsika eny amin'ny raha ny lanitra izy. Izy mihitsy no avy hitsenantsika, izy mihitsy no hiazakazaka hitsenantsika, fa tsy andrefa solotena izy, tsy andefa hoe iny efa misy solotenako. Androany fahamarinana anankiray mitovy amin'ny fony Jesosy ny fontsika, te hoe eo akaikiny foana dia hitsena izy eny amin'ny raha ny lanitra sy tena tiany ianao. Fitiavana le namonjenanao, fitiavana te eo akaikiny le namonjenanao, aza hovaina zavatra hafa hoe fitiavana zavatra hafa. Marina fa tsara ny mety manam-bola, tsara ny manana zavatra ety amin'izao tontolo izao. Voamalintsika ny miaina, voamalintsika ny nahita, voamalintsika ny nahita ny androany mpanompon'Andriamanitra. Fa misaotra ny mpanompon'Andriamanitra, misaotra ny mpanompon'Andriamanitra hoe tsy nametraka ny fony tao anatin'izay nananana izy. Tena fijoroana vavolombelona lehibe, tsy nametraka ny fony tao anatin'izay nananana izy. Tsy nahita ny pasteur anao mihitsy sika hoe tena potika nananana sy ny karazana, fa nitsangana izy. Nijoro izy hoe mahana Jesosy. Sanatria tsy hiverina amintsika ny mety hoe nahazo amin'ny pasteur anao, fa mbola mitarika antsika Jesosy androany. Tsy hametraka amin'ny fontsika amin'ny zavatsy ny tany, tsy hametraka amin'ny fontsika amin'ny zavatra hafa, fa matsiro le manana Jesosy. Na dia maiary ny trano, na dia potika ary ny fananana ray manontolo, mbola matsiro lavitra le misy Jesosy hoe mahay mitsaka ao anatiny ireny. Dia tsika hivavaka ray amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra izay ny amin'ny fahamarinana aminao, misaotra izay ny amin'ny fahatsaranao, fa izay mbola samy teny izay androany fa ianao ny tsara indrindra. Ianao no antony Jesosy, tsy misy antony hafa Jesosy, tsy misy mety hoe motivation, tsy misy mety hoe fototra hafa, fa eo aminao izay ny maniry Jesosy Kristy tompo tsara indrindra. Le fahamarinanao tianay ho marina ty anatinay, tompo amin'ny fiazakazahanay, marina hoe tena tianay ny manompo anao, marina hoe tena tianay ny miasa aminao. Fa ambonin'izany rehetrarehetra izany Jesosy, tena hoe ianao no tianay ho marina ato anatinay, ianao no tena tianay ho fiainanay ato anatin'ny fonay Jesosy, tsy hoe ho fantatry ny olona, ato anatin'ny fonay tsy hoe ho fiain'ny olona ny trano Jesosy, fa ato anatin'ny fonay izay tsiraray avy ho tafakambana aminao. Ny ao anatin'ny fonay tena hoe ahitanao tsiraray avy, ary ho velona ao anatin'ny tsiraray avy ianao. Tompo tena manonona sy bavaka izay, tahiry sy ambino amin'ny zavatra rehetra ny mpanomponao, tahaka ny anambirana ny fanahany. Fa ambonin'izany rehetrarehetra izany Jesosy, tena samy teny izahay fa ny tsara indrindra ilay ny tsirairay avy, ny tena hoe mety indrindra aminay tsirairay avy. Ianao velona ao anatin'ny fisainanay, ianao velona ao anatin'ny fieritreretanay, ianao velona ao anatin'ny toe-ponay, ianao velona ao anatin'ny tena hoe antom-pisinay manontolo, tsy hoe ao anatin'ny fotoam-bavaka ihany ianao no marina ty anatinay, fa eny amin'ny fifandraisanay izahay samy zahay, eny amin'ny fifandraisanay amin'ny manodidina, eny tompona eny an-dalambe na eny ambony bus na aiza na aiza. Jesosy tianay
ho tahaka ny toeponao ny aty anatinay hoe misaina anay ianao, maniry anay ianao, mangetaheta anay ianao, dia aoka ny fonay, aoka ny fonay tena hoe iray safidy aminao tanteraka Jesosy. Tena aoka ny foko sy ny fonao hiara hitempo tena iray araka ny tena hoe hira fanao anay zany Jesosy Kristy tompo tsara indrindra, dia mankasitraka anao zahay, mankasitraka izay tompo fa ianao tsy mamela anay orery, mankasitraka izay tompo satria fantatsay fa tsy mahay manao na inona izay rasaraka anao, dia efa nytenanao omba anay ianao, dia afaka marina amin'izany teninao zany zay satria ianao no mahay ny zavatra rehetra. Ny fiombonanay aminao no mahatanteraka ny zavatra rehetra, ny fiombonanay aminao Jesosy Kristy, ianao ilay fototra no ahafahanay mahazo voaloboka tsara, tsy ho simba mandrakizay satria voatahiry eo amin'ny fanatrehanao, tahaka n'ilay mana izay mety hoe simba tao anatiny indray andro Jesosy, kanefa rehefa eo amin'ny fanatrehanao dia maharitra mandrakizay, zay koa voaloboka tsy ho lo mandrakizay, zay koa voaloboka tsy ho simba mandrakizay, fa zay voaloboka mitoetra eo amin'ny fanatrehanao, dia mamy foana zay Jesosy, mamy foana zay Jesosy satria ianao ilay manome fiainana sy fahavelomana aty anatinay, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Raisanao sehatra mitohy amin'ny fotoana rehetrarehetra Jesosy, ho voninahitsy ny anaranao rery ihany, mety aminay ny fanatrehanao hitoetra izay eo anatin'izany fanatrehanao zany, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Alleluia, amen. Arindrino ny varavaran'ny fonao androany, miandrandrany Jesosy, aoka fotoanao fiombonana, fotoana anankiray izay hanitsananao izay rehetra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, mangetahitany ho feno androany, mangetahitany hitobaka androany, mba ahafahany afaka misitraka ilay fanjakan'Andriamanitra ao anatinao. Androany sandrato any amin'indray ny tananao, dia sokafo ny vavanao, aoka ny fananao anentana ny tenanao rehetrarehetra, aniry ikambana amin'i Jesosy, hoento eo mivohitry ny teninao zay Jesosy, hiala amin'ny toe-tsaina mirehefarehefa, dia ilay toe-tsaina tsy mety hiova anaraka ny sitraponao, aoka hiova ny aty anatinay, aoka anaiky ho ahitsinao, aoka anaiky anitsy motivation anay tsy ho amin'ny zavatra Jesosy, fa ho amin'ny etaeta tokana dia nikambana aminao rery any mandrakizay. Alleluia, alleluia. Vai
sune nara Aty maraina Jesosy nefa niantsoko anao Magetaena Lazao ny fonao rehetra manirana Trini
Doalika ao anatrehany tompo lay mpanjaka ny mpanjaka ary lasika alleluia alleluia ho an'ny mpanjaka alleluia ho anao Jesosy dia ankoho keto an-tongotrawa dia ankoho keto an-tongotrawa dia ankoho keto an-tongotrawa Jesus ndao iary ilaza tsara dia ankoho keto an-tongotrawa ankoho
raisy toerana, raisy toerana, raisy toerana, ao am-poko raisy toerana, raisy toerana, raisy toerana, ao am-poko raisy toerana, raisy toerana, raisy toerana, raisy toerana, raisy toerana, raisy toerana, ao am-poko raisy toerana, raisy toerana, raisy toerana, raisy toerana, ao am-poko raisy toerana, raisy toerana, raisy toerana, Jesus, ao am-poko raisy toerana, raisy toerana, raisy toerana, ao am-poko dai aritsanganytsika dia amin'olotra federal, raisy federal, raisy federal, raisy federal, ao am-poko raisy mifanjaka, raisy mifanjaka, raisy mifanjaka, raisy mifanjaka, ao am-poko grazie fara raisy mifanjaka, raisy mifanjaka, raisy mifanjaka, raisy mifanjaka, raisy mifanjaka, ao am-poko raisy mifanjaka, ao am-poko aleluia, ho anao vera Jesosy. Alleluia. Dao mbola anao vavaka trantsika hitondra ny etaetantsika iaina ny fiainan'Andriamanitra. Amen. Dao tsika angataka eo tompo, ataovy me misokatra ny atao anatiko aniry ny toetranao, satria na dia efa ao aza ny zavatra rehetra dia zay ao mandresy lahatra anao no mivoaka. Ka raha vao tsy mandresy lahatra ilay izy dia manque an'iny foana ny fiainanao avy eo, nefa ilay izy ao. Dia ny angatantsika amin'i Jesosy tena ho voakasika ny any anatintsika anona faniriana ny toetran'Andriamanitra. Sarato ny tananao dia miresa amin'Andriamanitra mba ho fotoana sarobidy, ho fotoana sarobidy ahafahanao tena mahita an'i Jesosy, ho azo tsapahitanana ny toetran'i Jesosy ary ho azonao raisina ny tanana sy aseho zany vita ny Seminaire Fiombonana
iarahantsika mianatra eto. Raha tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy. Vangio ny fivorianay tahaka ny fanaonao. Izy fo isokatra amin'ny ketaeta. Ho feno faniriana amin'ny fahatsapana fa tsara zany manahaka anao zany. Sotra raha eo, anaran'i Jesosy. Amen. Dia tsika teka mafy tsara ho an'i Jesosy. Mahazo toerana vetivety ary. Ao anatin'ny sekolin'ny toetra izay nasain'i Jesosy ny anarana trano mbola hirosotsika. Ary zao voalaza ny Romanina 5:5 amin'anaran'i Jesosy. Ary ny fanantenana dia tsy mampahamenatra satria ny fanamasina izay nomena antsika no nentiny nampidina ny fitiavan'Andriamanitra ho ao am-pontsika. Rehefa avy nandray an'i Jesosy ianao dia mahazo ny fanamasina. Ary ny fanamasina miasa ao anatinao avy hatrany dia mampitobaka ny fahafenony ny toetran'Andriamanitra ao am-ponao. Vao avy nandray an'i Jesosy ianao zany dia efa feno toetran'Andriamanitra ao am-ponao. Atao inona zany? Anampy be anao hamoaka an'ilay izy ny fahafantaranao. Fa tsy hoe zavatra vao tadiavina, na zavatra vao angatahana, na zavatra tsy anananao irianao fatratra ilay toetra, fa zavatra efa feno ao am-ponao. Miandry ny safidy faniriana etaeta fanapa-kevitra vao mivoaka ilay izy. Zao zany, ny toetran'Andriamanitra tia no hita eo aminao, mampahazo aina an'Andriamanitra. Aza dino fa raha vao hitan'Andriamanitra ny toetrany eo aminao, possible tsy tsofina rano akory ianao, dia miseho Andriamanitra. Tsy midika zany hoe tsy ilaina ny tsodrano, fa tsy hoe afenina amin'ny tsodrano le toetra manky, fa hiteny lavitra ny toetran'Andriamanitra voakanao noho ny abetsahan'ny tsodrano mety tsy voarainao. Zany hoe tena mampahazo aina an'Andriamanitra ny toetrany avoakanao. Tena kaikinao efa ny fenon'Andriamanitra ny toetrany ao anatinao dia tsy izy ny mamoaka fa izy mameno enao tsy mameno fa enao mamoaka hitanareo ve le andraikitra samihafa? Andriamanitra mameno ny toetrany ao anatinao rehefa avy nandray azy ianao, dia enao indray no nomen'Andriamanitra andraikitra mamoaka an'ilay izy amin'ny fotoana ilana azy. Ny vokatry ny fanahy dia voalaza amin'ny Galatiana 5:22 ka hatramin'ny 7:20 ny anaran'i Jesosy. Fa ny vokatry ny fanahy kosa dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharipo, famirapana, fanaovan-tsoa, fahamarinana, fahalemem-panahy, fahononam-po. Tsy misy lalàna manohatra izany. Galate 5:22-23. Fitiavana, io le agape. Fifaliana, fiadanana, faharipo na anke hoe faharetana, patience. Fahamirapana, fanaovan-tsoa. Io fanaovan-tsoa io le hoe fahatsara-panahy na anke hoe fahatsara toetra. Fahamarinana, io fahamarinana io finoana ny tenenin'ny dika teny fototra. Fahalemem-panahy na anke hoe fahamamina mamy ianao. Ka ny tsara indrindra zany tsika rehetra ireo tokony atao hoe mamy tantely sikre daholo le anarantsika, na anke hoe lefary. Ilaina patsy ivry ianao, fa tokony olona mamy ianao ohatran'i Jesosy. Tsy mamo mamo ny fanahy, oui, fa eto le mamy ny toetranao, mamy ny teny aloko ny vavanao. Ary fahononam-po, dikan'ny fahononam-po dia maîtrise de soi na ihany koa hoe maîtrise de choix. Mety daholo zany na misina misia mety foana.
maîtrise de choix mety, maîtrise de soi mety koa, fehezinao ny tenanao. Anampy antsika ihany koa ty point faharoa ty, Romanina 9:9-20. Ina le voalohany, efa ao miandry avoaka. Ndao tsika ara-merina zay isa 2 efa ao miandry avoaka. Averina farany isa 2 efa ao miandry avoaka. Rehefa misy zavatra migadona zany eo amin'ny fiainanao, dia ohatrany tsy hitanao zany, inona moa zany no tokony ho avaly, dia tokony ho tonga saina ianao, mampivavaka anao hoe inona amin'ilay efa ato moa zany, zao no mila avoaka, zao dia zao. Anampy ianao zany. Ary zay nisaorana an' Jesosy fa tena Jesosy sady manome ny rehetra, ny manampy amin'ny rehetra, noho izy mihitsy ny fanampiana ilayntsika amin'ny zavatra rehetra. Romanina 8:29 mianaran'ny Tompo. Satria zay fantany raha teo no notendreny koa hitovy endrika amin'ny zanany, mba ho lamato amin'ny raha maro izy. Anampy ianao ty point faharoa ty zasenao melohan'ny famoronana n'izao tontolo zao, dia efa tao amin'Andriamanitra, tao amin'ny mandrakizay ela lasa, mandrakizay passé. Manomboka efa misarotra izany aloha fa amoraina. Ozy Andriamanitra tamin'ny Jeremia, mbola sy tao am-boaka ianao nefa fantatro. Nefa Jeremia tokony ao am-boaka vao misy. Zany hoe Jeremia nofo amandra ao am-boaka vao misy, fa Jeremia fanahy, ianao zany resantsika zany koa, efa nisy melohany nampidirana anao tao kibo mamanao, efa tao amin'Andriamanitra ianao no efa nisy, zay vao nataony misy hitamaso amin'ny manofo amandra. Raha misy zany mahafantatra tsara anao tsy dadabe anao, tsy meilleur ami anao, tsy mivadinao, fa ny Andriamanitra ao zay namorona anao, mpanavitra anao, tianao, Jesosy avy any Nazareta no anarany. Zay mahatonga antsika tokony afaka mamotsitra ny zavatra rehetra eo amin'le tokana tena mahalala antsika, ka nanisany volondohanao ary le nitsana vao eo sy le maniry rehefa avy eo, izy no mahafantatra fa tsy ianao. Zany hoe na ny antsipry amin'ny fiainanao aza tsy voafehanao, fa ny antsipry amin'ny fiainanao Andriamanitra ny mahafe azy. Apetrao eo amin'ny fiainanao, apetrao eo amin'ny fanahinao, apetrao eo amin'ny zavatra rehetra, fa izy afaka hanampy anao. Amen. Teo izy ny Romanina 8:29, tsika ireo hony prédestiné hitovy amin'i Jesosy. Ny destin zany tsy lasa ministra ianao, promotion zany, fa ny destin lasa ministra ianao, manana ny endrika Andriamanitra eo ampanaovanao ny raha-panjakana. Zay ny tanteraka ny destin. Enao maneho ny endrika Jesosy any amin'izay toerana anendren'Andriamanitra anao. Raha misy olona zany tonga amina toeram-pisandratana be, dia tsy hoe tanteraka ny destin, fa manahaka an' Jesosy izy eo amin'ilay toeram-pisandratana, zay vao tanteraka ny antom-pisiny. Ka matoa zany resahana, misy olona be dia be tiany Andriamanitra ho kasihana ny fiainana mba ho tanteraka ny antom-pisiny amin'ilay fitovinendrika noman'Andriamanitra. Aiza ho aiza ao anatin'izay ary le hanampy anao, zao le izy. Enao io zaty terrain favorable amin'ny toetra an'Andriamanitra. Terrain favorable amin'ny toetran'Andriamanitra. Zany hoe raha fantatrao io révélation io, dia tokony hisokatra ny ao anatinao hoe arakaraka ny anakekezanao an'Andriamanitra ny tokony ho resy lahatra ianao, fa mora tsara fanahy kokoa ianao no ny ratsy fanahy, satria ny nanomanana anao hatramin'ny voalohany tamin'ny ianao mbola tsy nahatsiaro tena, dia nomanina ianao hitovy amin'i Jesosy. Ka ny antony séminaire sy ny fotoana ohatr'izao ampatsiahivina anao fotsiny fa ianao io nina hitovy endrika amin'ny zanak'Andriamanitra dia Jesosy. Ao anatin'ilay ohatra misy zavatra migadona iny, tokony hisafidy ianao hoe inona le tokony atao, satria misy safidy foana. Na ianao mikizitina, na ianao malemy fanahy, safidy le izy. Ao anatin'ny fotoan-tsafidy iny le mila miombona amin'Andriamanitra ianao, miverinaingana ao amin'i Jesosy. Jesosy zakay mora tsara toetra kokoa noho ny ratsy toetra. Tenenino akaikinao, raha ny planin'Andriamanitra ho anao io
avereno raha ny planin'Andriamanitra ho anao io hoe dia mora kokoa ianao tsara fanahy hoe no ny ratsy fanahy hoe ataoko amina pourcentage le izy à 99% zany tokony ho tsara fanahy ianao raha ny programman'Andriamanitra ho anao. Ny anjaranao iny zany tonga saina dia miverina amin'ilay programma dia mijoro amin'ilay programma dia manome voninahitra ny tompo hoe fezy ilay 1%. Terrain favorable amin'ny toetran'Andriamanitra ianao. Mety mandre ianao ny laingany devoly hoe ianao indray dia tsy ho afaka amin'ny fahakizitinana. Tonga ny fahamarinana andro maraina mampatsiaro anao fa 99% tokony olona calme ianao fa le 1% mila fezina fotsiny le kizitina kely loatra tsy voafihatra iny fa za mahita fa ao ambadiky ny fifantohanao, ao ambadiky ny etaetanao, ao ambadiky ny fanirinao, ao ambadiky ny fandresen-dahatra ao ambadiky ny vavaka ataonao, ao ambadiky ny fiombonanao amin'Andriamanitra, hitsangan'Andriamanitra dia hanampy anao amin'izay hoe vitatra io toetra ratsy io, vitatra io toetra ratsy io, miditra amin'izay ianao amin'ny toetra tsara. Avereno hoe terrain favorable amin'ny toetra tsara ke za hoe avereno farany terrain favorable amin'ny toetra tsara ke za hoe avereno mora mandaitra kokoa ke ny toetra tsara hoe mbatovy manampy anao zany. Efa tonga ny fotoana tsy maintsy safidy reselatra ny anatinao amin'izay antom-pisina efa namoron'Andriamanitra anao fa voatendry meloa ianao ho tsara toetra. Iainy fotsiny le fanendrena meloa dia ho hitanao fanahy ianao reny hiadana rehefa tsara fanahy. Maika moa zany ny ankonanao dia ho ampiadana le fahatsaram-panahy ny tompo ao anatinao. Mihina fa fotoana zao ampiadananao amin'ny vady aman-janakao. Be izay efa nilalovan'ny zareo zay, be mivesatra efa nieretany dia mihinao fa hitsangana ny tsiraray avy hiova tsara amin'izay. Vita ny seminaire mpampatsara fanahy daholo, mamao malemy fanahy, ankizy mpankatoa. Tena tonga dia misy zavatra miova satria ho tsaronao amin'izay hoe ay za ty kay ohatra za zao terrain favorable amin'ny sakafo. Tonga dia mandaitra be ny profesia vavaka ho anona, mivavaka ho any tsy mahazo tomana, aingana be. Dia raha iny Jesosy. Dia ohatr'izay mihitsy le izy, ianao koa zany tokony mahafantatra hoe terrain favorable amin'ny famelan-keloka ianao io. Raha zozina zany aingana kokoa, zay le izy. Efa nomanina Andriamanitra ianao mba ho havanana hamoaka ny toetrany. Raha misy fantanipetraka zany hoe fa inona reny manavanana an'ity zazy ity dia zao mivalina toetran'Andriamanitra. Resaka ho ray aman-dreny izay tonga eto mety ametraka fantanina ianao hoe fa ahoana marina izy ity inona reny mety tokony ataon'ity zazy ity rehefa lehibe, zao ny manavanana azy toetran'Andriamanitra. Ary manavanana anao io koa toetran'Andriamanitra. Mino fa manomboka androany izy fandresen-dahatra tsy ho azo ninina ozongozonina ka na ho terena ary ianao ho ratsy toetra, tsy izy faratsy toetra ho avoaka tsony ao satria fantatrao fa tsy misy afa-tsy fahatsara toetra ao anatinao. Amen. Dia le izy tsy hoe mampakizitina reny ataon'ny olona rehefa tsara toetra ianao dia tsy mahakasika anao izay mitrangy any amin'ny fiainan'ny hafa. Dia mahita fa ny pasteur sy ny mpiandraikitra tonga eto na ny ray aman-dreny dia ho leader tsara toetra. Ho leader tsara toetra daholo izay manatrika eto fa tsy leader manenjika performance na manenjika excellence ka hanitsaka ny ondro ny tompo izay nividiny tamin'ny rany. Tsy anao reo an Jesosy ary tsy piasa anao reo na dia mety karamainao ary fa an Jesosy reo. Kalma tsara ianao. Ny tompon'ireo tomponao koa sao dia ho adinina amin'ireo ianao amin'ny farany. Kalama tsara ianao. Iainy tsara ny fitiavana hoeto ny fiangonana sy ny mpiara-manompo toy ny zanaka sy toy ny mpiray-tam-po. Fa araka ny tiavan'i Jesosy atsika ny modelina petrany ohatran'io tokony hifankatiavanareo. Alleluia. Avereny hoe manavanana kokoa aho hoe araka ny programman'Andriamanitra ny amoaka ny toetran'Andriamanitra hoe mora manao ny toetran'Andriamanitra zany hoe amen. Ndao tsika hitsangana anao vavaka anankiray mangatao amin'i Jesosy mba tsy handalo le teny fa ho tafatoetra le teny, anao pratika an'le teny ianao, anao pratika an'le teny ianao, anao pratika an'le toetra ianao.
aleo ary pastera tsara toetra tsy mandroso ny fiangonana. Mihaino tsara daholo tsika. Ty zay pastera ratsy toetra fa miroborobo be ny fiangonana. Satria tsy le firoborobon'le fiangonana ny tian'Andriamanitra ho hita fa ny toetra ny pastera izay natsony sy ny fidiny. Alleloia. Dikan'izay hoeto eo anatrehan'Andriamanitra mihitsy aloha ianao. Ao fantanao dia tenen'Andriamanitra tompo hoeto aho amin'ilay fiovan-toetra. Misaotra fa nomaninao aho ho mora mamoaka ny toetranao. Aza vela ho adiniko izany tompo amin'izay hoatrehako apatsiahivo aho mora mamoaka ny toetranao aho noho ny toetra ratsy amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Taontsika hiteka mafy tsara ho an'ny tompo ary andrasantsika ny programa manaraka ataon'Andriamanitra amin'ny alalan'ny mpanompony. Ndao aloha tsika ity tanana mafy eo an'Andriamanitra. Voalohanteny aloha dia andao tsika anandratra ny tanantsika ho any amin'ilay mpanjaka ny mpanjaka. Izy le ataon'ny mpianany hoe mpampianatra tsara. Izy rery ny tompony fahatsarana. Le raintsika tsara indrindra zay ny an-danitra. Rain Jesosy Kristy tompontsika sady raintsika ihany koa tamin'ny alalan'ny famonjeny. Andao anokatra mifotsikisika hibanjana sy hijery azy eo amin'ilay toerany fahamendreny amin'Andriamanitra azy. Izy mantsy sy natao tanana f'Andriamanitra. Efa izy atraitraika ho mandrakizay. Ary ny fanjakany dia tao amin'ny manerinerina melohan'ny namoronana ny lanitra. Lanitra ny foroniny taty aoriana mba ho itoerany sy fanapahany. Ary ny tany nataony taorian'ny lanitra mba ho an'ny zanak'olombelona. Fa izy, la izy atraitraizay tao amin'ny fanjakany, fa fonombola tsy ary zao rehetra zao, dia fa izy. Asandratony amin'ny lanitra ny tananao. Maneke amin'ny fonao manontolo ny fiandrianan'Andriamanitra. Halleluia. Manaiky ny fiandrananao zay Andriamanitra. Manaiky ny fahalebiazanao zay. Manaiky ny voninahitra zay. Manaiky ny maizy ianao zay. Manjaka eto amin'ity toerany ity androany ray. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Halleluia. Oh, Jesus. Sandrata manokana androany. Fa ianao ny amin'ny tolonofo rehetra ilay mendrika eo amin'ny seza fiandrianana. Andriamanitra tsy natao tanany anao. Andriamanitra tsy miaky namin'olony anao. Andriamanitra tsy mila zay omeny olonao fikasana ihany tena izy. Andriamanitra tsy natao tanany anao. Hallelujah. Andriamanitra tsy mila zay omeny olonao fikasana ihany tena
mafy ao ampanjaka sy tompontompo. Halleluja. Raha io misandrata mandrakizay, azy izay nomena voninahitra fa ny anaranao rery mandrakizay. Aoka izay nampahatsapana ny fahalebiazanao. Ianao no etaeta ny fonay, ianao ny fanirinay. Aoka ny tenim-pahamarinanao anapaka ao anatinay. Jesosy, tsisy olona mahay manovy olona, tsy vitan'ny olombelona izany Jesosy. Mba tsy ho foana na zava-poana ny fotoana androany Jesosy. Hoeto ny vavako, fezo ny saiko, fezo ny foko, mba tsisy fihetsepon'olombelona Jesosy. Fanjakany fahamarinanao mandrakizay. Hoento zay amin'ny alalan'ny fanampiany fananao masina, manoloana ny reto mpanomponao sarobidy be, nataonao fanjakam-pisorona, napetrakao eo ankavanany ray ao aminao, nomenao voninahitra satria zanakao. Mitenena aminay androany, mihaino anao zay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ndao tsika itiatarana mafy be ao an'Andriamanitra. Halleluja. Miaraba andreto rahalahy ray aman-dreny zoky, misy ihany koa zandry, misy koa zanaka, tonga eto androany maraina. Tena mpifaliana be ho aho mihitsy ny mahita ny fiombonantsika satria tsapako fa na ny fijoroko mitety fanjakana firenena manambara ny afatra ohatr'izao dia inoko fa fiombona posy vavaka avy amintsika tsirairay avy ny mahatanteraka an'izany. Sorako be dia be ny mpanompon'Andriamanitra sy ny mpisonina rehetra tonga eto androany ndao itiatanana mafy be ho andry zareo tsika. Halleluja. Tiako foana no miteny aminareo fa ny fiazakazantsika hatrany an-danitra. Mety maro ny sakana, betsaka ny fanakorontanana tiany Satana atao. Maro karazana perturbation isan-karazany vao tonga eo amina toerana anankiray ianao. Fa tsy maninona fa noho ny filazantsaran'i Jesosy Kristy, mijorotsika, mandrositsika, miara-mientantsika, miompotsika, miray vavaksika, ampandresany ity fanjakany ty hatramin'ny farany. Sady zany andao rangahy ity tanana mafy an'Andriamanitra. Halleluja. Mahazo ho toerana ary tompoko. Tena androana izara amintsika ao anatin'ny fotoana fohy ny endriky ny fiangonana ho ampakarina. Misy teny zay ao anatin'ny Baiboly, anomboako azy eo bokin'ny Genesisy ao. Somary safoko kely fotsiny zavatra efa nilazaiko fa hiditra amin'ny fanambarana vaovao ndray tsika amelombelona ny fiainam-panahintsika sy ny fotsika arak'izay tariny fanamasina antsika androany maraina. Rehefa tapa-kevitra Adama sy Eva nihinana ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy, dia ny conséquence an'izay lasa tsy nahafantatra fahatsarana avy amin'ilay fanapa-kevitra nihinana ny hazo. Izy mivady fa faharatsiana no hitany tao. Efa nizaraiko tao amintsika imbetsaka izay teny izay. Ny zavatra nisy taoriana io fihinanana io dia zao: tsy misy fahatsarana mihoatra no Andriamanitra tenany, créateur, mpamorona, ka tsy any amin'ny créature na voary mihitsy nijerevanao fahatsarana mihoatra noho ny fahatsaran'ilay Bahary izay tonga eo aminao isan'andro mamangy anao ry Adama sy Eva. Vao ninana niny Adama sy Eva ka niala ny voninahitr'Andriamanitra dia natsapa izy hoe seho fitanjahany. Dia inona ny zavatra nitranga? Nakaravina izy anapenana ny fitanjahany. Dia te izara aminareo zavatra somary nahavariana kely rehefa nandinika amin'ny Baiboly. Rehefa ny olona no nitady tamin'ny herin'ny sainy satria nanomboka hatreo dia nisokatra ho amin'ny fahalalana ny tena ny diso ny olombelona. Nisokatra le maso dia niseho le fahalalana
fa ny zavatra nitranga teo izy efa nitanjaka ihany fa nyrakofana voninahitra vao niala ny voninahitr'Andriamanitra dia nahita ny tenany tao anaty fitanjahana izy mivady dia nitady solution ho azy izy nanomboka hatreo zany a lasa olona miany tenany le olona teo ambany fiahian'Andriamanitra tafiditra ny natiora ny fahafatesana fiahitena enatra fitanjahana fafambaraka niraisiny le ravina viavy dia nahavariana ny teo aloha ihany narovana izy mivady fa ny tany eriana tsy voaro ny olombelona dia misy an'izay fasady anankiroa ny eo anoloana sy ny ao aoriana ohatry ny vola ihany koa ohatry zany misy ny pilina sy ny fasy dia ny zavatra rehetra ohatry zany ny ten'Andriamanitra koa ohatry zany maranitra tahaka ny sabatra roa lela ny zavatra tian'Andriamanitra ho tenenina ny fahalalana avy amin'ny fihinanana ny azo dia nahatonga ny olona anampina ny eo anoloany fa tsy nahatapina ny any aoriany lasa nitafy toetra feno fanamarina tena ny fanamarina tena dia toetra vokatry ny fahalalana ny raisin'ny olona voafitaky ny devoly andika ny tenin'Andriamanitra ireny mahatonga ny olombelona mandraka androany lasa fianarana any ampianarana mihitsy ny diplomatie ho an'ny olona mpanao relation internationale mampianatra anao diplomate izy aiaina tsara ivelany fa le aoriana tsy mitapina ratsy be mihitsy le ty aloha ohatry ny olona malala fomba be anao mahay miresaka be ohatry ny olona mety be zany fa le miafina ao ambadika eo vokatry le toetra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra avy amin'ny ezaka ao anapikenatra anao dia misy an'reto rehetrarehetrareto miafinao ny fialonana miafinao miavonavona miafinao ny fitiavam-bola miafinao ny fitiavan-karena miafinao ny fitiavana an'izao tontolo izao miafinao ny zay natao hoe miatsara tsara ivelany fa ny ao anaty tsia zay mahatonga le hoe mpiatsara ivelany tsia mpiatsara ivelatsia tsy feno sy tanteraka amin'ny fanampenana amin'ny fitanjahany zay no mahatonga an'io antsika tsy miorona ao anaty fahalalana sy fikatsahana ny marina amin'ny ezakitsika hitady an'Andriamanitra satria Andriamanitra tsy tadiavina fa Andriamanitra maneho ny tenany. Dieu ne se connaît pas, Dieu se révèle. Izy no maneho ny tenany. Zany no mahatonga an'Andriamanitra rehefa neona tamin'i Mosesy izy dia izy no présente ny tenany. Zany Jehovah Andriamanitra Abrahama, Isaka ary Jakoba rainao. Zany no mahatonga an'Andriamanitra maneho ny tenany amin'ny fanambarana anova olona anankiray. Hitanareo, tsy ao ambadiky ny fahalalana nahafantaran'ny mpianatra azy izay efa nampiasainy nefa tsy nahalala azy ny fanovam-piainana, fa ny afina tao ambadiky ny mpianatra anankiray izay nahalalany amin'i Jesosy ny fiovam-piainany. Telo taona mpianatra niaraka tamin'i Jesosy fa tsy nahalala azy. Raha tonga ny fanontaniana, heverinareo izy moa? Dia ny sasany teny hoe Elia, ny sasany teny hoe Jeremia, sasany teny hoe Jona mpanao batisa, ary sasany teny hoe anankiray amin'ireo mpaminany. Zany hoe namaritra an'Andriamanitra tamin'ny fisehoany efa nahalalana azy tany aloha tamin'ny endriky ireo mpaminany. Asan'Andriamanitra, etsika Andriamanitra.
Tsy tena feno ny fahalalàn'izy ireo an'Andriamanitra nefa nahavariana fa nampiasain'Andriamanitra izy ireo na tsy nahalala azy azy. Midika fa tsy ao amin'ny fahalalàna mihitsy no hamaritra ny endrika tena isehoan'Andriamanitra maizy azy eo fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra anankiray. Tsy connaissance ilay izy fa révélation. Etyreto fa efa naniraka ny fitopolo lahy Jesosy mandehana. Torio fa kaiky ny fanjakany lanitra, diovo ny boka, sitrano marary, atsangano maty, efa nanao asa goavana ry zareo. Fa tonga ny fotoana nanontanian'i Jesosy an'izy 12 lahy niaraka tamin'ny nandritry ny 3 taona. Ka iry zareo ty tsisy mahalala azy. Elia ianao, Jeremia ianao, midika fa tsy ao ambadiky ny fampiasan'Andriamanitra antsika mihitsy no ahalalantsika ny miafina sy marina momba an'Andriamanitra. Fa Andriamanitra dia maneho ny tenany. Tonga tao amin'ny Petera ny fanahiny iray. Ny révélation tsy avy amin'ny fahaizantsika mandinika teny, tsy fandrenesantsika toroteny be dia be, fa ny révélation teraka avy amin'ny fiombonantsika amin'Andriamanitra. Dia hoy Jesosy tamin'ny Petera, sambatra ianao ry Petera, Simona Barjona, tsy ny nofo aman-drà, tsy raisonnement n'olombelona, tsy fahalinana ahalala avy amin'ny zavatra renao toy ny filazan'ny sasany, nanambary zany fahamarinana zany taminao, fa nahany raiko izay any an-danitra. Ny révélation sofla omeny Saint-Esprit na ny fanahy masin'Andriamanitra manokatra ny sainao, anananao ilay tena fahamarinana avy amin'Andriamanitra, mampitoetra sy mampiorina fiadanana ary mampijoro anao ho mpanompo mahatoky mandra-piaviny. Inona ny zavatra nitranga? Petera rery nandray fanovam-piainana tamin'ny mpianatra 12 lahy mialohan'ny fotoana nahafatesan'i Jesosy. Satria fantatrao zany, misy révélation avy ao anatinao, dia manompoka androany tsy Simona intsony ny anaranao, fa Simona malemilemy, mpiodikodina, fa Petera vato. Halleluja! Noho izany tiako fantatrao fa any amin'izay manana ny révélation marina momba no mitoetra ny confianceko, ny fahatokiako anindry anao eo amina fanapahana ambonimbony kokoa. Ianao Petera vato, eo ambony zany vato lampy zany no aoroko ny fiangonako ary ny vavadiny fiainatsita tsy haharesy azy. Misy ny vavadiny fiainatsita Petera, fa zao tsy resy ao anaty zany ny fiangonako satria miorina ao ambadiky ny révélation marina, ny sensibilité na ny fahatsolopana anananao spirituel, anananao ara-panahy no hamaritra ny fisehoan'Andriamanitra aminao, itenenan'Andriamanitra zava-miafina aminao lalindalina kokoa miaraka aminy amin'ny sekoly ny finoana azy. Ndao itiatanina mafy an'Andriamanitra. Halleluja! Ao amin'ny révélation ny fanovana avy amin'Andriamanitra niteraka, ao amin'ny révélation ny fanovana avy amin'Andriamanitra niteraka, fa tsy ao amin'ny connaissance. Tsy hoe mahalala an'Andriamanitra ianao, fa olona nandray fanambarana manokana avy amin'Andriamanitra ianao. Mba fantatrareo ve fa tsy lasa libérateur anie Moïse raha tsy nisy révélation tao Sinay. Aorina ny fanambarana voarainy dia novana ho libérateur l'esclave, andevo lasa mpanafaka. Petera teo aloha olon-tsotra mpanarato, fa rehefa niona tamin'ny révélation satria nandray avy amin'Andriamanitra izy dia novaina ho tonga vato. Averiko, ny révélation mitondra fiainana, fa ny connaissance na ny fahalalana raha tsy avy amin'ny fanahin'Andriamanitra dia mamily lalana anao any amin'ny fampianaran-diso satria corrompu, voaloto ny fahalalana
rehefa nandika ny tenin'Andriamanitra ny olona voalohany ka voafitaky ny devoly tsy akatoan'Andriamanitra, inana ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy izay nandraran'Andriamanitra azy tamin'ny fotoanany. Noho izany mila mitandriny miveriny meo atongotro ny tompo isan'andro, mamantatra ny tena fahamarinana avy amin'Andriamanitra amin'ny fanoloran-tena ary fiangonana, amin'ny fanoloran-tena tsy misy fitaka iainao n'Andriamanitra marina. Inona ny volonténao amin'izao andro faran'izao? Inona ny sitraponao amin'izao andro faran'izao? Raha mandinika isika ny zavatra aseho ny tenin'Andriamanitra dia maneho sy manambara amintsika fa Andriamanitra tsy mitady mpanompo mavitrika, tsy mitady manam-pahaizana sy manam-pahalalana ho ampiasaina, fa mitady fo. Efa nahitany Davida mpanompoka ozy eny amin'ny asan'ny apôstôly toko 7:20. Efa nahitany Davida mpanompoka ozy izy, zay olona araka ny foko, anao ny sitrapoko rehetra, aza lany andro eo ampitadiavana an'Andriamanitra, manapa hevitra ho isan'ny olona ho tadiavina. Ny olona ho tadiavina dia izay olona mahafantatra ny ao am-pon'Andriamanitra. Rehefa tratranao ny ao am-pon'Andriamanitra dia isan'ny olona araka ny fony ho tadiavina ianao. Amanala ny olona mba tsy tenenako hoe zao tontolo izao mitady an'Andriamanitra, fa vitsy ny olona tadiavin'Andriamanitra. Ny fahendrena ao anaty ministera dia ny mandroso isan'andro, mikatsaka isan'andro, ny fahafahatsika amin'ireo andraikitra goavana nakin'ny Jesosy tompo amintsika amin'izao andro farany izao. Ny ahafahan'ny fiangonana, tena fiangonana miorina sy mijoro mamaly ny etaeta n'Andriamanitra. Hitanareo, rehefa hitan'Andriamanitra fa le ravina teto aloha ihany, fa ny tany eriana tsy takona, dia hozy izy Andriamanitra, andeha hamono biby ahako. Latsaka ny ran'le biby nalain'Andriamanitra ny odiny, dia ny saroman'Andriamanitra ny enatra izy mivady. Izay vao rakotra tanteraka ny fitanjahana. Tsy mitovy ny hoe manarina sy ny hoe manaisotra. Io ny idirantsika androany maraina ao anatina tsy hoe parole de connaissance le izy, tsy teny pahalalana le izy, fa fanambarana le izy. Iny zany ny action voalohany nataon'Andriamanitra, nanarina izy. Nanarina, tsy afaka le ota, fa voasarina. Dia rehefa voasarina le izy, tsy ny tany aloha ihany ny saromany, fa ny tany ariana koa voasarina daholo. Entrom-panehoana ny fitiavany sy ny famindram-pony mba tsy hisehony ny enatra ao. Dia iny ny fanaronana, averiko tsara, ny fanaronan'Andriamanitra, ny fahotatsika tamin'ny nandraisantsika an' Jesosy. Iresaka mikasika momba ny grasy amin'izay, le grasy tena izy, fa tsy le hoe tsy hoe rehefa nandray an' Jesosy fotsiny dia efa parsa grasy, izay zavatra rehetra dia efa aki daholo. Ny dikan'izay manatombony tsy izay grasy révolution zay no zaraiko eto androany, fa le tena izy no zaraiko eto androany. Andao tetanana mafy be ho an'Andriamanitra, le tena izy. Ahoana ny tenenako hoe tena izy ty fampianarana ity? Satria rehefa mamaky ny Baiboly anao dia mila mijery tsara mihitsy aloha hoe ahoana marina ny miandry ihany fotoam-pitsarana sy ny fotoam-piverenany. Dia mamaky ihany koa ianao mijery hoe inona ny prinsipa nahatonga ny Paoly ny teny zavatra ohatr' izao, mba ahafahako mandray fanapahan-kevitra ny ambina sy joro tsara eo amin'ilay position-ny olona nandray sy ny sitraka ny fahasoavan'Andriamanitra, manoloana ireo teny sy fanambarana rehetra nambaran'Andriamanitra amiko ka tokony hitandremako sy joroko araka ny sitrapony. Voalohany, ny fanaronana dia azontsika isitrana
ao amin'ny sekoly ny finoana. Tsy voatery hoe tena mibebaka be ianao, fa raha vao mahalala an'Andriamanitra ianao ka mampiasa ny anaran'i Jesosy dia mamaly ny atao hoe fahasoavana manamarina anao ao anaty fanekena sy manam-pirofo ny mahazanak'Andriamanitra anao fa any Jesosy ianao noho izany amarininy amin'ny finoana dia na dia mpanota, mbola manao ny asa tsy mpanota ntsony fihetsonao fa zanak'Andriamanitra, fa na manota azy ianao ohatra ka manao zavatra tsy mety dia misy fotoana mbola mamaly ianao ihany Andriamanitra ary mampiasa anao. Ary io le fitaka faran'izay zokiny mahavoa ny fiangonany ny andro farany, miaina sy miafina ao ambany fanarona keloka. Zay no mahatonga an'Andriamanitra Paul nanomboka tonga saina dia ozy izy fa ny famonjen'Andriamanitra atsika dia manana an'izao tombo-kase zao. Ny tompo mahalala ny azy, fantatr' Jesosy ny azy, fa oaka kosa ozy izy zay miantso ny anaran'i Jesosy hiala amin'ny ratsy. Zany atsika raha miantso ny anaran'i Jesosy dia mila tonga fiangonana, tsy miaina ao anatin'ny fanarona keloka noho ny famindram-po sy fahasoavany, fa olona miala amin'ny faharatsiana, miaina ny fanesoran-keloka tanteraka. Ny fanesoran-keloka dia ny intervention an'rahan'i Jesosy avy amin'ny fibebahana marina. Rehefa mibebaka ianao vao miaisitra ny helokao, fa raha mbola tsy mibebaka ianao dia voasarona ny helokao satria olo ny fanekena ianao mazanak'Andriamanitra anao. Zavatra mitranga nefa dia zao, ny olona tena iona amin'i Jesosy ary fantatry Jesosy amin'ny fotoana iverenany dia zay tsy mpanao meloka ny afina tao ambady fanarona keloka noho ny famindram-pony, fa tena vita fibebahana marina teo anatren'Andriamanitra ary nijoro teo amin'ilay programa tena nilan'Andriamanitra azy. Maritra voalohany izay ahalalana ny fahamarinana mety hitranga eo amin'izay fiangonana tena ho ampakarina marina. Halleluja! Romanina 2:4. Ny apôstôly Paul dia nilaza tamin'ny alalan'ny teny izay nandriny fanan'Andriamanitra azy. Romanina 2:4. Sa hamavoinao ny haren'ny famoram-panahiny sy ny fandeferany, mandefitra izy zany, mora fanahy izy, ary ny faharipony, manana pasiansy izy. Satria tsy fantatrao ve fa ny famoram-panahin'Andriamanitra dia mitoranao hibebaka. Tanareo amin'izay. Ny antony fahasoavana tsy hoe afaka manao izay tiany ny olona, fa maharipo Andriamanitra tsy manameloka anao fa miandry anao eo amin'ny trônina ny fibebahana izy. Tsika zany tsy tokony ho karazan'olona maika apita fahalalana tsy ny ainana, fa tokony ho tonga révélation nanovany ao anatitsika ny teny izay voaraintsika, tonga fiainana vao mijorontsika mizara azy. Satria tsika tsy nantsoina hampianatra, fa tsika nantsoina hampita fiainana. Sarotiny Andriamanitra ny amin'ny fiangonana, satria ny fiangonana ny andro farany dia fiangonana tian'Andriamanitra hiaina feno sy tanteraka amin'ny fanambaran'Andriamanitra, anova izao tontolo izao hitarafana an' Jesosy. Ndao amin'izay tsika hiditra amin'ireo sikajom-panambarana mahakasika momba ny fiangonana fito tany Azia. Fiangonana, ilay endriky ny fiangonana tena mpakarinaandriamanitra. Jerentsika ny Apokalipsy. Bokin'ny Apokalipsy toko 2, ny 4 ka hatramin'ny 5. Afatra sy fampianarana manokana ho an'ny fiangonana tany Efesosy izy io.
andiny faefatra ka hatramin'ny andiny fahadimy. Amin'ny andiny voalohany adao vakiko hatra fantatro izy ny asanao sy ny fikelezanao aina. Miasa Efesosy, kely aina Efesosy. Manapaharetana Efesosy. Kalitao tsara daholo zany toetra zany. Ary ny tsy fahazakanao zay mpanao ratsy tsy mahazaka zavatra tsy mety izy. Ary ianao efa nizaha toetra zay milaza ny tenanao apôstôly kanjo tsy izy. Mana discernement zany io zavatra io tena problème be mihitsy amin'izao andro farany zao. Ny tsy fetezan'ny fijoroan'ny fiangonana mahatonga ny fiangonana manomboka mifikitra amin'ny titra. Fikitra amin'ny titra. Titra tsy mahavonjy. Fa Andriamanitra nefa mahita milaza ny tenanao apôstôly kanjo tsy izy. Fa man'Andriamanitra miteny hoe tsy izy. Satria misy zany norma amaritana ny tena atao hoe vrai apôtre. Dia raha vao hors norme ianao nefa mitondra titre dia ianao milaza fa izy fa Andriamanitra mahita anao hoe tsy izy. Hitanao izy fa mpandainga izy. Dia izy ary manana faharetana ianao ka niaritra noho ny anarako sady tsy reraka. Wow! Tsara ne zany e. Manana faharetana, niaritra noho ny anarana sady tsy reraka. Kanefa izy manateny aminao satria efa niala tamin'ny fitiavanao voalohany ianao, fahazarana manompo. Zatra manompo an'Andriamanitra. Reo te-mpanaraka an'Andriamanitra io tena hita hoe ao. Mitandrina izy. Manao zavatra rehetra tena araka ny tokony ho izy. Reo kriteria rehetra takian'Andriamanitra hita sotra eo amin'ny fanompony daholo. Fa zao, le milina manodina n'le fanomponao anaty. Efa fahazarana le izy fa tsy tena miraiki-po tanteraka ohatran'le tamin'ny fandresen-dahatra voalohany alohan'ny aingana andehanana manompo an'Andriamanitra. Efa mbana ny motivation hafa no Kristy. Dia hozy izy Jesosy. Tsarovo izy izay nitoeranao fontsim-bola lavo. Dia hozy izy Jesosy beba. Dia aza manomboka mihitsy aloha. Fa sy io frein ny fanomponao. Andriamanitra ve tsy maniraka anao hoe alefa. Fa izy mihitsy no miteny hoe ajanony aloha. Dia ndao antsika eritreritra raha tena mandiny teny tsika ka miaina an'io teny io dia mamaky so misy fanany Efesosy eo anatintsika. Efesosy manko efehana sosy. Vokatry ny fitiavam-bola koa indraindray. Lasa mpigere fiangonana fotsiny fa tsy tena manana an'le milina ao anatina fanoloran-tena mijoro an'Andriamanitra. Eto tena mifona fa androany tena hiteny zavatra be dia be mihitsy mahakasika momba ny fiangonana ho ampakarina. Etsika tsy miresaka hoe fiangonana ho ampiasaina. Etsika tsy resaka hoe fiangonana iroborobo noho ny fitahin'Andriamanitra. Tsy fahavalon'izany Andriamanitra. Tsoroko indray aloha nefa fa Andriamanitra tsy fahavalon'ny firoborobo ny fiangonanao sy ny fitahin'Andriamanitra anao. Fa Andriamanitra fahavalo ny fifantohanao amin'ny zavatra ampanaoviny na ny asany io na fanompona azy io ho ambony noho ny fifantohanao aminy. Tsarovo izy izay nitoeranao fontsim-bola lavo dia mibeba ka manova ny asa voalohany. Nouveau départ ny takian'Andriamanitra ho an'ny Efesosy. Tsara ny kalitena fanoloran-tena, ao tsara ny faharetana, ao ny discernement ahafantarana hoe tsy apôtry fa zozo hainao daholo le izy fa le fananao anatin'ny fo iraiketana amin'Andriamanitra eo mpanovana an'le asa no absent fa mandroso fotsiny no aty fahazarana eo ampanompoana. Dia hozy izy Andriamanitra hoe lasa ny fitiavana voalohany. Dikan'izay le tsara be dia be hita ety ivelany pe tsara ivelany dia tsy mikaonty satria nen'Andriamanitra izy mandinika amin'ny fo sy mpamantatra ny fo. Jentsika ny zavatra mitranga eto. Ozy izy manaova ny asa voalohany fa raha tsy zany dia ho avy aminao ka hamindra ny fanaovan-jironao hiala amin'ny fitoerana. Raha tsy mibebaka ianao tena hoe
raha vao tsy mibebaka dia miala amin'ny fanaovanjiro. Kanefa ozy izy zao ny toetranao, alanao ny asan'ny Nikolaita zay ala kokoa. Tena tsara be ny fanoloran-tena Efesosy e. Raha ny fanoloran-tena ny Efesosy mahafinaritra be. Ny fampianaran'ny Nikolaita io le fampianarana manindraindra olona mihoatra noho ny fametrahana ny toeran'Andriamanitra eo anivon'ny fiangonana. Io Nikolaita io le fampianarana mampandefitra fijangajangana. Nikolaita. Misy falitona ao am-piangonana. Ohatra antsika mpitandrina zao mety hoe misy olona 5 amanenina manodidina antsika, tena mpamatsy be ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Dia ireny olona ireny nefa zany tena mifono ny anom-pony an'Andriamanitra. Dia tsy tokony aloto ny sain'ny mpitandrina ka angina hitany fahadisoan'ilay olona tsy tena hananatra azy. Azavaiko. Satria rehefa mpamafy be dia tsy voateny be. Dia indraindray azy rehefa manomboka ame manamarintena ilay olona satria mitady vola be dia mampiditra be ho mpiangonana, dia manginy pastera tsy mananatra ntsony, mena toerana ambony izy na tsy mety ara fa misy tsara fanoloran-tena fa mahantra. Nefa tena tian'Andriamanitra tsy menao toerana ambony, fa le manamanana niodina no menao toerana ambony. Zao no izy manomboka manaiky ianao fampianarana Nikolaita. Satria acceptenao zay marary an'Andriamanitra. Militsika mamantatra ny ompon'Andriamanitra, an'Andriamanitra ny tany zay rehetra eo aminy. Tsy ny fanahitsika tsy androso mihitsy ara-pahamatsiana avy amin'ny olona ny atonga antsika tsy hijoro hoe misaha mijoro mitena na mety na tsy mety. Rehefa tsy mety ny ataonao dia tsy mahazo andraikitreto intsony ianao, satria manjary hitarafa na saina lala baraka ny fanjakan'Andriamanitra. Mialay ianao amin'io kizikizy miaraka aminao io. Mira mijoro ny mpitandrina satria anadinana antsika zany amin'ny fotoam-pampakarana hoe ianao tsy mba niteny, ianao tsy mba nijoro. Misy zavatra ny esprit Nikolaita ao anatina fampianarana dia ianao tsy samanitsy sy mijoro ry Efesosy. Na manana ny fahataterana azy ao anatina endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra le fiangonana fa nilozan'ny fitiavana voalohany. Dia zao tsy mahazaka izy ny fanahy Nikolaita zay alako izy Andriamanitra. Alako. Etyreto hoe jereo no kriteran'ny Efesosy reo, be dia be ny zavatra voatsy. Tena raisinao tsiraray avy ina ny tsaran'ny Efesosy. Fa zavatra anankiray toy izy Andriamanitra hoe alako ny Nikolaita. Za koa maka ala an'ireny mihitsy. Ohatsy izy fa ianao mila mibebaka le fitiavana voalohany fotsiny problemanao. Problema zany dia zao ho an'ny Efesosy, zatra mpanompo very fitiavana voalohany dia miteny hoe mety ny manompo na tsy mafana azy. Fa vita fotsiny ny asa dia aleluia, Efesosy. Faharoa, manome fampianarana zany ny voalohany mba tsy ho zatra manompo fa mila manompo amin'ny hafanampo. Zay le ho an'ny Efesosy. Faharoa, miareta amin'ny fahoriana. Apokalipsy 4:7. Smirna. Fantatro ny fahorianao sy ny fahantrahanao nefa manan-karena ianao, ary ny fitenenana ratsy ataony izay milaza ny tena no jiosy kanto tsy izy fa sinagogan'ny Satana. Inona moa le hoe sinagogan'ny Satana io? Io le sinagogan'ny Satana io lay manana toetra le ozy zany tsy fantatro ny fahorianao sy ny fahantrahanao. Ianao zany miaritra ao anatin'ny fahoriana sy fahantrana noho ny amin'i Jesosy. Ny atao fieretana zany tsy manao ianao zay fomba, tsy manao ianao zay fomba atafavoakanao avy amin'ny herinao sy ny sainao, fa miaritra ianao ao anatin'ilay fahoriana sy fahantrana lalovanao noho ny fitenenany ratsy ataon'izay milaza ny teny Jiosy, fanenjehana noho ny filazantsara. Miaritra ianao, dikany hoe miaritra tsy mamaly ianao fa mivavaka. Aza matahotra izay efa iaretanao, indro ny devoly, mbola isy ndray zavatra mitranga. Noho izany Smirna nahazo fampaherezana ny amin'ny fampianarany, miaritra tamin'ny fahoriana sy ny fahantrana, mionona,
miaritra amin'izay zavatra rehetra lalovany tao anatin'ny fanompony. Ny joro mandrakariva ho an'Andriamanitra na mafy aza ny entsika na azo fankasitrahana sy merina ataovy. Asotiaka ho an'Andriamanitra. Fahatelo ao amin'ny Apokalipsy 2:4-5 ho an'ny Pergamosy. Ozy izy, fantatro ilay honenanao dia eo amin'ny toeran'ny seza fiandrianan'ny Satana. Nefa fiangonana ho tenen'io ary mitana mafy ny anarako ihany ianao ka tsy mandany finoana na dia tamin'ny andro ny Antipasy martiorako azy. Zay lehilahy mahatoky ahy dia ilay ny vonoina teo aminareo sady teo amin'izay honenan'ny Satana. Teo amin'izay honenan'ny Satana. Kanefa mananteny kely aminao fa misy eo aminao zay mitana ny fampianaran'ny Balama zay nanome foan'ny Balaka nisy fatafitonana teo anoloan'ny zanak'Israely enana terina tamin'ny sambo sy hijangatsangana ary toy izany koa misy eo aminao zay mitana ny fampianaran'ny Nikolaita. Ny ratsy rehetra tato amin'ity fiangonana ity daholo i Pergamosy. Zay zany natonga azy hoe sady perika izy mbola mosy. Alleluia. Inona ny tian'Andriamanitra ho resahana? Balama tia manozona any Israely. Ny esprit de Balaam dia maneho devoly anankiray atao hoe démon tête de fil. Io démon tête de fil io amina itsika moa tsy anao hoe démonologie na ohatra izany fa io devoly tête de fil io fiantsoana azy dia io le miditra amin'ny fiangonana mamafiatoka ny fiangonana raha voatratrany hoe fiangonana tsy miova izany intsony manam-piverin' Jesosy. Zany hoe tsy andairana correction intsony. Tsisy correction tafiditra satria efa fanoloran-tena hafa ny entiny hiditra amin'ny fiangonana. Io le problème zany io. Ny dikan'izay zay teny tonga mahataitra azy satria izy efa manana mivonona mialohan'ny fanoloran-tenany. Inona problème an'io fiangonana io? Balama na briky aza miteny amin'ny aza makany dia mbola mandeha izy. Na mahita an'izay le ho anoloana ary izy manitsy ny lalana efa manana ny fanapahan-keviny hoe rehefa any ny lalana dia any. Inona nefa problème tsy maintsy akanesany any satria akaiky any ampanjaka atao hoe Balaka izy. Dia matomboninahitra i Pergamosy. Matomboninahitra. Dia alohany tsy nakatohan'Andriamanitra sy nenan'Andriamanitra toy izay tsy hanome satisfaction ny mpanjaka. Grave be. Pergamosy. Dia inona ny tenen'Andriamanitra? Côté mbeba fa raha tsy izany dia avy aminao faingana ka amelireo amin'ny sabatry ny vavako. Ny antso fibebahana ho an'ny Pergamosy Andriamanitra. Ny altaran'ny Pergamosy dia tsy navita ny mission an'i Jesosy. Jesosy entiny miteny. Satria ny mission an'i Jesosy dia mission mpananganana. Afaka tsika tsy manozona eo amin'ny altarantsika. Fa feno itsodrano ny altaranao. Ny mission antsika, izay natonga ny Jaona sy Petera, Jaona sy Jakoba bedin'i Jesosy. Io tsy le hoe miaino an'i Elia. Elia nisy pantsina dia le nantsinan' Elia mihitsy no ataony. Tsy nandrainy zareo tao Samaria tao dia ozy izy mety ve na ozy izy raha ohatra ka hivavaka izay dia hiteny hoe andatsahana afo ny Samaria. Dia ozy izy tahaka nataony Elia mbola nampindry zalahy. Dia ozy izy Jesosy hoe fa fanahany inona ny ao anatinareo? Fa inona ny fanahy ao anatinareo? Ny apôtra tena vrai apôtra. Zay amin'izay le hoe lasa apôtra tsy izy ianao raha vao tsy manana. Apôtra ny Jaona sy Jakoba. Bedy. Anozona olona tsy handray an'i Jesosy. Tsy nandray an'i Jesosy tao Samaria. Dia raha ny apôtra niaraka tamin'ny bediny. Apôtra izy zany no anozona indray, anoina nataon'i Elia satria izay ny profesian'i Elia. Zay ny fampianaran'i Elia. Eno kely an'i Elia rehefa misy ilako azy. Marina. Fa misy fampianarana indraindray mametraka hoe maty Ioza vao nahita an'Andriamanitra izay. Fa velao Ioza maty ho azy ihany fa ianao aza manozona azy. Efa netiko teto omaly. Tantara kely anankiray hoe pastera teo amin'ny premier étage tao ambany averiko foana. Dia tao ambony mpanao bara. Dia le mpanao bara zany mitabataba be. Fa le olona tsy natsoina hanozona an'le mpanao bara tsy havitan'le fiangonana. Fa vavaka nataon'le pastera hoe tompo mameo filaminana izay tao anatin'ny raiky volana satria tsisy toerana fa eo ny toerana tsara. Nefa rana nyrehitra le bara tao ambony.
Kay zany ny fianakavian'le tompona bara tao ambony io, ny rahalahy zany na resy lahatra sy mpiandraikitra miaraka amin'ny pastera ao ambany. Dia rehefa ndrehetra le bara ny teny tamin'le tompony tao ambony izy, zay eo koa ny ray volana zay mivavaka mihitsy mba hahatonga anareo ato anany. Tezitra am'izay ko safonta alohan'ny nanonga alohan'le raga tompona bara, nandefa izy nanao plainte tany amin'ny polisy hoe tsisy hevitra fa tsy maintsy asiako plainte le pastera ao zany no vavaka le pastera ao nandoro ny barako. Dia tonga ny rehefa misy plainte tsy maintsy misy convocation, natsona le pastera. Tonga eto afa ianao ny vavaka nataonao, zany ve marina fa mivavaka nataonao no nahatonga ny afondrehitra tao amin'le bara. Teo izy le pastera, mivavaka fotsiny aho izy fa tsy niny mihitsy aho hoe mivavaka nataoko no ampirehitra bara. Ianao ve dia mino an'izany hoe mivavaka ataoko dia ampirehitra bara? Dia mele polisy, ora pastera, ny olona tompona bara indray manam-ponona no ny pastera nitondra bavaka. Dia ozy izy le pastera, za tsy mivavaka ozy izy hoe oky rehetra le bara, fa mivavaka tompo ataovy mba mivavaka ato le tompona bara io, ara-panahy le vavaka ho aminy fa tsy nanosiny izy oky io rehetra fa tena raha voazainy izy jentilisa saritsariny ianao olony ratsy fa modiny io vafo fotsiny. Satria ny mission an' Jesosy amerina mpanota ho ao fanjakan'Andriamanitra. Dia mpanota iza zany no ao fa zay manelingelina ny lalanao nefa mba ataon'Andriamanitra misôdisôdy eo entinao mambavaka no zononao dia maty fandresena ve zany, mission vita ve zany, tsy accompli ny mission anao. No zany ny altara, aza vela ho altara fenozina. Ny anjara dadapasy mandoalika eo amin'ny fanahiny olona miodina, fa ny anjaran'Andriamanitra miasa amin'izay sahany ihany. Tsy alohanao tsy narosana fanirehitra le bara dia rehefa fahita izy nidina tao. Tsy azonao le zavatra. Fa aza mipartisipe ao anatina fangidina anozina ny hafa zany. Ny fahatsara-panahy tsy azo aroaroina afaratsiny. Satria raha vao misy manakana ny lalana be dia be, mety maro ny olona ato amin'ity asa fanimpona ity no asa fanimpona. Nisy olona nalain'Andriamanitra avy any amin'ny famisaviana mibebaka. Secret pastoral zany fa tsy azo zaraina. Fa niova fo le olona dia amin'izao taloha izy mpamosavy fa tsara fanahy. Nefa zany olona zany taloha nanakana ny lalako teo amin'ny fanimpoko. Fa noetiko amam-bavaka izy, ro mpamosavy Andriamanitra manohatra nytiraka ity. Vavaka mba tovisa mpiara-miasa amiko fa tiako hiaraka amiko any an-danitra ry zareo. Halleluja! Niova fo ny mpamosavy hoe nandresy ny filazà ny tsara! Zany natonga n'Andriamanitra nyresaka ho an'ny fiangonana. Halleluja! Ataovy amen moa e. Or Pergamosy aza manozona. Ohatry ny tia fampianarana mametraka n'Andriamanitra ivalide fanozonana. Mafantatrao tonga ny Elia nahazo fanisiana. Élisée koa nanohy an'Élisée. Mangidy anie Élisée. Mangidy Élisée nampiasain'Andriamanitra fa Andriamanitra zany niaritra tao amin'ny garainy tao satria zay la imperfection lazaiko. Tsy fahatanterahana le izy. Aza vaiko aminareo amin'izay le marina hoe inona no mahatonga Jesosy enona satria ty fanontaniana ity efa be dia be loatra manontany hoe ahoana moa ny Elia zany tsisy fanoharana tokony atao tsony amin'ny Mosesy koa tsisy tsony raisina. Non, rehefa mahitsika ny fisehoan'Andriamanitra hoe tia ny toe-panan'Andriamanitra, tia ny toe-pon'Andriamanitra, tia momban'Andriamanitra rehetra tamin'izay nampiasan'ireo olon'ireo, azonao raisina atao fanoharana. Anondrona ny Kristy. Rehefa manondro ny Kristy dia oke. Fa raha vao nitoetra an'ireo sy ny fomba nampiasan'Andriamanitra azy satria tsy tanteraka ireo matona sy mpantsiana andanany amin'ny Jesosy no mijery fa aza mijery ny Moïse zany na Elia. Sinon lasa namaro teny no rehefa manaraka azy loatra tao amin'ny tsy fahatanterahany fanompony apakatra vehivavy kosita koa dia tsy hanamaro tena. Zao le izy avy any Elia mandeha zany le ankizy. Il est sous l'eau, les souls. Élisée. Oh, tonga dia nozoniny. Voaka avy any mibera
namiraviran'ilay zazakely dia tsy nampanina azy fa netompo izy dia lasa zay vita azy zany dia vita. Ino ty famarinany ty bedin' Jesosy ry zareo satria tsy tanteraka ry zareo, tsy tanteraka izy bera sy liona ane le mamiravira tandindony le hoe mierina tahaka ny liona masika mitady zay ho arapany vo miteny ny mpanompon'Andriamanitra dia misy manamarina le teny lazainy satria miandry confirmation any am-bavanao ny devoly. Angadinareo ny tenin' Jesosy ao amin'ny Luc 15 hoe efa nanome vava sy sainanareo izy tsy azo ny fahavalonareo toerina na resena mandrakizay ka vo misy ny opportunité satria mpisorony ianao tonga dia misy manamarina iny miandry fotsiny fahavalo tonga dia ripaka daholo zay hozoninao rehetra dia amin'iny azo manao fieritehana mpamosavy fandana mibebaka hoe potika hono le olona satria nozoninao tsy mety tsy izay ny tena nandrasan'Andriamanitra taminao fa ndohalika ho azy fa velao Andriamanitra raha ohatra moa Andriamanitra ka amely azy any dia tsy hanao tsony zany fa Andriamanitra mandinika azy fa nyfonao za velangidy tsika zany tsy mahazo manao ratsy fanahy mihitsy fa raha tsy zany mampidina ny fiainantsika ho pergamosy tsy maretiaka ao n'Andriamanitra. Voalohany Efesosy tsara be ny fanompony sy ny kalitao fa niala tamin'ny fitiavana voalohany satria zatra manompo. Faharoa fampianarana mety miaritra tamin'ny fahoriana sy mirina manana fiononana miaritra tamin'ny fahantrana nahazo teka tamin'Andriamanitra fa manan-karena indrindra tsara zany fa i Pergamosy kosa fiangonana tsy nahatanteraka ny antom-pisiny tamin'izay nilan'Andriamanitra azy fa miandry azy eo fibebahan'Andriamanitra satria altara feno fanjonana. Faefatra ny fampianaran'ny Nikolaïta ao amin'ny 2:15. Alléluia. Ary toy izany koa misy eo aminao izay mitana ny fampianaran'ny Nikolaïta tahaka ny an'ireny tahaka ny an'ireny koa dia mibeba fa raha tsy izany dia ho avy aminao ka amely ireo amin'ny sabatra io zany io fampianarana io miaraka rehefa tsy nanaiky Pergamosy niaina amin'ilay programa ho fantsona hamonjen'Andriamanitra ny hafa fananozina satria ny fampianaran'ny Balama ny tao dia miditra ho azy koa ny fampianaran'ny Nikolaïta. Io le nizaraiko teo tsy miteny tsisy fananarana tsy ny fantsiana tsisy fiheverana fiainam-panahy fa zao mpampandroso fiangonana fotsiny. Rehefa mandroso fotsiny fiangonana miditra ny vola vita ny fiangonana mandeha ny zavatra rehetra dia milamina ry Pergamosy manao compromis amina grasy sy fijangajangana. Antsika isaitsaina fa enina Alléluia. Ao ny Apokalipsy 3:1 Sardis. Asorata amin'ny fiangonana anjelan'ny Sardis izao no lazain'ilay manana ny fanahy fitin'Andriamanitra sy ny kitana fito fantatry ny asanao fa manana anarana ho velony ianao kanjo maty ihany. Fampianarana tavela any amin'ny testamenta taloha io le fampianarana voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe asa fanompoana mitondra fahafatesana. Sardis mafana fatavela any amin'ny fanekena taloha. Any amin'ny fanekena taloha dia tsy tena pura ho an'Andriamanitra le fampianarana fa miaroaro fitaovana sy finoana zavatra ampiasaina. Le izy mamaly satria misy voninahitra hozy izy Paoly fa asa fanompoana mitondra fahafatesana. Izany Sardis dia nahazo fananarana mila miambina miorona tsara tsara ny zavatra sisa izay saiky maty fa tsy nisitako tanteraka ny asanao eo anatren'Andriamanitra satria ny fatanterahany asa dia mifototra tanteraka amin'ny fanekena vaovao dia ny amin'ny famonjena izay nataon'i Jesosy rery. Ndao ity tanana mafy eo an'Andriamanitra. Dia hitanareo ny problema ao anatin'ny fiangonana fito raha jerentsika mbola hitatra itsika rehefa avy eo ao anatin'ny fampianarana. Problema ao anatin'io dia problema na doctrine daholo. Fa maninona ny manana olana doctrine ny fiangonana amin'izao andro farany izao. Ireo mantsy ny tandindo ny andro farany. Amin'izao ireo mivoaka daholo mihitsy ny Pergamosy. Mivoaka daholo rehefa tsisy miverinao. Mba misaina hoe iza ao anatin'ny reto ahako.
voaka be daholo reo. Dia tsika zany tokony hana discernement ho an'le olona tonga mampianatra antsika sao dia ry Pergamosy ny tonga ao. Menao altara ry Pergamosy, menao altara daholo ry Efesosy, menao altara ry Efesosy moa zany mba azo eritreretina ihany io satria problema ho an'ny tenany. Fa ny fampianarana miseho eto inan'Andriamanitra hoe miverina amin'ny fitiavana voalohany, Efesosy zany hoe fandiniteny ny fiangonana anankiray mila andinitena. Fa eto manomboka eo amin'ny Pergamosy sy ny ambony rehetra sy ny Sardisy, mila misaina tsara ianao alohan'ny ampandrosoanandro zareo satria mila manana discernement mamatanjaka ianao ndro hanimba ny fanoloran-tenanao ka hatonga anao tsy ho isan'ny fiangonana ao ampakarin' Jesosy. Ty resaka ty zany tsy any anatin'ny fiombonana iainana amin'izay zavatra tsy mety ifampitantanana fa fananganana iainana amin'ny sitrapon'Andriamanitra satria wow amin'i Jesosy tsika. Fafito, Laodiki amin'ny Apokalipsy toko 7:9. Laodiki indray ao venareo. Alleluia. Amin'ny Apokalipsy toko 7:7 azafady. 7:7. Inona ny zavatra mitrangy eo? Fa hoy ianao manan-karena sy efa niary fananana be ka tsy manan-java-mahory kanto tsy fantatrao fa ianao n'ilay ory sy mahantra sy malahelo sy jamba ary mitanjaka. Hitanareo io le fiangonana mametraka ny mahan Jesosy azy amin'ny bénédiction matérielle. Vao namoaka jety 5 zay tamin'ity herinandro ity a. Avy eo amin'izay izy miimpose ny fampianarany. Misy miracle izy a. Attention fa ny fampianarany Laodiki be mihitsy. Satria hitanao ry zareo reny amin'ny fijoro matikambo. Izy tonga dia voajerenao tena tady toky amin'ny fananany razoky dia mitady ametraka pouvoir fa deba. Sa ndray tsy azon-dranga zany. Halleluja. Asio tega ho an'Andriamanitra. Halleluja. Melohany eo nanao amiko za efa namaky ny Apokalipsy dia hitako daholo fiangonana izy ianao vao avy eo amiko. Melohany atokavanao ijoroanao vao mandray micro ianao dia jereko mipozinao. Mba hitery tsy zany lehilahin'Andriamanitra sy vehivavin'Andriamanitra marina. Ty azy ty tsy an'olombelona fa n'Andriamanitra. Ianao mahitanao hoe manan-karem-be sy miadana be fa Andriamanitra mahitanao mahantra sy mitanjaka. Tapina ny vision anao satria ny orona ianao ao anatina motivation hiaro ny position anao amin'izay. Dia lasa misy conflit dia fantatrao mahatonga amin'ny fiangonan'Andriamanitra miady. Jesosy ny teny raha eto ny fanjakako izy dia miady ny mpanompoka. Ampidirina hoe atao tany ny fanjakan'Andriamanitra dia zay mahatonga antsika tsy mifankazo satria misy conflit d'intérêt. Allez voir, andana jereo amin'izay inona daholo ny zavatra mitrangy eo anivon'ny fiangonana. Misy mataviko ao ka sao dia lasa ny ary famolosana ondry matavy. Avereno intérêt, avereno. Inona le izy? Tsy tiako ianana satria nahoana ohatrohatrany manindrinindry anay. Tsy eto zany ny fanjakatsika e. Ny fanjakatsika ao amin'i Jesosy andao ry fiangonana iteatarana mafeo an'Andriamanitra. Tena rehefa mahita ny Laodiki ianao dia zao samy hafa mihitsy izy sy mirina mahantra ory. Fa ozy izy Andriamanitra manan-karena sy manam-be. Wow, fa ahoana mason'Andriamanitra. Laodiki manam-be sy manana ny ampy nefa mahantra sy mitanjaka. Fa ahoana mason'Andriamanitra. Dia zao amin'izay aza midina mitondra ny ministeranao ho eo ambany fitsaran'ny olona sy mety amin'ny olona. Fa manombo mametraka ministeranao ho eo i mason'Andriamanitra sy fantatr'Andriamanitra. Problema zany fampianarana Laodiki, fampianarana
mametraka vie confort. Ny tena marina vao manomboka mivoaka Laodikia dia hitanao eny miezaka maneho ny tenany amin'ny hatsarany ivelany. Marina fa tokony hiaingo an'Andriamanitra daholo ny olona amin'ny fiaingona masina, fa vao motivation hafa no ao anatinao manomboka exagéré na fomba fiakanjonao aza dia esprit ny Laodikia le izy. Mikanjo ianao nefa any amin'ny tany faran'izay mafana, kostara fitsosona mbola miampy voninkazo kely eto. Tsy miaina tsotratsotro, tsy miaina fahatsorana, fa exagérena daholo ny zavatra satria te hiseho ivelany. Mbola any ambany raviny tsika. Any ambany ravikazo tena. Sérieusement zany tena mitsotra aminareo fa tena any ambany ravikazo. Satria te ho tsara eo ivelany tsika, fa malaina ny hovakian'Andriamanitra ao anatintsika. Nefa tadio Laodikia fa ny fotoam-pitsarana tsy afina ny nataonao, fa raha tsy mibebaka ianao dia tsy ho fatany. Avereno hoe fiangonana ho ampakarina. Avereno hoe fiangonana ho ampakarina. Apocalypse 3:15-16. Ozy izy ny ten'Andriamanitra. Fantatro ny asanao fa tsy mangatsika na mafana ianao. Aleo mangatsika na mafana ianao fa satria matimaty ianao dia efa nalohan'ny vavako. Laodikia matimaty fa maninona ny tsy velona ao am-pony Laodikia? Ny firetana amin'ny fitiavana an'Andriamanitra fa matimaty izy. Satria manan-javatra hianterana anankiroa izy. Ny hevitra ihany izy fa avy amin'Andriamanitra ilay fananana. Fa manao koa izy fomba tsy averin'ny fananana satria fa double ny fieriteny, sady eo amin'ny Jesosy no ao amin'ny sosy. Adinony je. Satria nalain'ilay izy hoe je. Tsy Jésus fa je suis. Pastera, marina ma raha koraninao zany? Ok basy. Ndao jerentsika kely ny jaune voalohany toko faharoa. Alleluia. Ny 9:10 ka hatramin'ny 9:70. Fa ny zavatra rehetra eo amin'izao tontolo izao dia ny filan'ny nofo sy ny filan'ny maso, ary ny reka momba izao fiainana izao dia tsy avy amin'ny ray fa avy amin'izao tontolo izao ihany. Alleluia. 9:10. Aza ty zao tontolo izao na zay zavatra eo amin'izao tontolo izao. Raha misy olona ty zao tontolo izao dia tsy ao anatin'ny fitiavany iray. Tsy voatahiry ny hafanam-pitiavana satria mirehitra ny fitiavana n'izao tontolo izao. Io le atao hoe kristianina ihany, fiangonana, fa nofo. Farany iresaka tsika nataoko farany mihitsy satria tiako ho fantatrao ty fiangonana anankiray ty sy tiaka amin'ny mafo an'Andriamanitra. Amen. Alleluia. Tsy Laodikia fa Philadelphie. Ny 7 amin'ny Apocalypse toko 7. Zao ny voasoratra ao. Ary sorata amin'ny anjelin'ny fiangonan'ny Philadelphie. Zao ny lazain'izay masina. Hitanareo, amin'ny masina nisy ehony fa fahamasinana izy. Zay marina. Amin'ny marina nisy ehony fa lalitsaina izy. Amen. Zay marina, zay manana ny fanalahidy, cléan'i Davida. Rehefa mamoa, tsy misy mahidy. Ary rehefa manidy, tsy misy mamoa. Fantatro ny asanao. Indro efa nasiky varavarana mivoy eo anatrehanao ka tsy misy maharindrina azy. Fa manana hery kely ihany ianao ka nitandrina ny teniko ary tsy nandà ny anarako. Misy olona mampiasa ny anarany fa mandà ny anarany. Indro alaiko ny sasany amin'ny sinagoga ny Satana izay milaza ny teniny jiosy kanjo sisy fampandaingy. Ary indro ataoko tonga ekoako eo anoloan'ny tongotrao ireo ka ho fatany za efa ty ianao. Satria efa nitandrina ny teniko sy tamin'ny faharetany ianao. Za kosa hiaro anao vovonjy amin'ny andro ny fakapanahy zay hiandry. Hitanareo, rehefa tonga ny andro ny fakapanahy ka manomboka mitatra be amin'izay ilay izy, tsy tratra ho zany Philadelphie.
satria tranga amin'izao tontolo zao ho fizahny toetra izay monina ambonin'ny tany mizaha toetr'andriamanitra dia ozy tsy soavy faingana tany mafy izay nananao mba tsy isaka ny satroboninahitra ao. Filadelfia zany a nahazo fampahirezana sy famporisena tamin'andriamanitra. Fa manino Filadelfia no mataon'andriamanitra ohatr' izany satria mitandrina ny tenin'andriamanitra. Le vrai parole, izy zany ny tena niazona le tena teny fiainana. Izy niazona ny tena teny fiainana. Ny révélation de Jesosy tena izy tao Filadelfia nahitana anazy. Dia zay nanao hoe ministera, marina tokoa fa ministera zarazaraina samihafa na ny fahasoavana na ny fomba ampiasan'andriamanitra azy manaika ny fahasamihafana misy eo fiangonana. Fa tsy ary tao amin'ny anankiray daholo izy rehetra. Manaiky an'izany tena manaiky amin'ny foko manontolo. Fa saingy mila fantaritsika reo point rehetrarehetra ireo na dia eo aza amin'ny fiavahantsika dia mila fantatsika hoe iza amin'ireo fiangonan'ireo. Fa maro ny metisy. Misy Filadelfia kely, misy Pergamos kely, misy rehetrarehetra kely. Raisiraisiny daholo izy rehetra dia amin'izay za mihitsy zay mihitsy sao dia anamary tena indray manko tsika hoe zay mihitsy zany le tiany Jesosy ho atao. Ao amin'Andriamanitra na eny na tsy. Na eny na tsy. Fa Filadelfia rehefa tena mety amin'Andriamanitra ny olona sy ny ministera dia zao ny zavatra ataon'Andriamanitra. Normalement ny olona no mandeha manantona varavarana vao tafiditra ao amin'ny efitra anankiray. Fa Filadelfia Jesosy no manisy varavarana dika fa varavarana no mananton'olona. Raha ny olona rehetra mitady varavarana ivoahana, Filadelfia hitondra ny varavarana. Possible ve zany pastera? Nisy zany tao anaty baiboly rehefa eo fanatrehan'Andriamanitra. Jereo anie tamin'ny andron'ny Jeriko nidindreo ny varavarana. Fosy izy Andriamanitra ateriko ny loanareo ny varavarana dia mandrosoa ny ravany ny manda. Tsy marety eka ao an'Andriamanitra. Ndiky fa ianao no matahotra sao dia tsy tafavoaka raha tsy misy ezaka kely avy aminao sy kaji-pahendrena tsy voatery ho marina ka tonga anao Laodikia. Amboary fotsiny toe-panahy miraisa tsara amin'Andriamanitra satria tiano fantany ianao fa tsy hoe nantsoano ampiasainy fotsiny. Ny alalan'Andriamanitra sy alalan'Andriamanitra anao amin'ny fotoana iverenany rehefa tanteraka amin'ny fanoloran-tena antsika sy ianao ao amin'ilay antom-pisiany ilan'Andriamanitra antsika ao amin'izay ministera nankininy amintsika tsirairay avy. Ho avy ny andro dia ho avy Jesosy. Amin'izay fotoana izay ny fiangonan'ny andro farany rehetra dia tsy maintsy iseho natreny mpapakatra. Ary raha ho avy izy dia mila manapa-kevitra tsika ny andray fepetra dia ny androany. Miverena kely fahazazatra mandeha ao anatin'io système io. Tao pastera Rodolphe nonongotana ary teo ampialanaina ny tonga saina. Teo izay hoe hanonotra Andriamanitra. Dia zao diako izao dia mpanonerana. Le tsy mendrika ny mbanatsoiny. Tsy condamné ny rahalahy. Nizanizako. Tsy condamné nizaniza. Tsy anjarako zany. Ary miteny ampahitsiana tsy hoe miteny toy ny mpitsara satria nampahafantarana ny marina. Fa manetry tena pastora malala teteny aminareo anatin'ny foko manontolo. Fa ty dia ho any amin'ny Jesosy. Tsisy compromis azo atao amin'ny fotoana anankiray rehefa eo amintsika dia hijery antsika izy ny amin'ny fijoroantsika marina sy ny toe-pontsika ao anaty fiantsoana anao ny sitrapony. Lalana tokana ny miandry antsika rehetra raha ho ampakarintsika. Ndao hibebaka. Ndao hibebaka. Satria nametra-panontaniana fa maninona Jesosy? Madagasikara firenena manana potentiel manan-javatra be dia be. Fa maninona Madagasikara ny mahantra ohatr'izao zay? Problème na mpitondra ve? Problème na tsy fahaizana mitantana ve? Problème na olona tsy manam-pahalalana ve?
sa problème na ady atrano lava koa ve covid ve inona ny sakanao amin'ny firenenay teny anankiray ny namalian'Andriamanitra anahy raha ny olona oloko izay natsoina amin'ny anarako no avy anetry tena fa tsy laodiky hivavaka hitady ny tavako hiala amin'ny ratsy fanaony ny olon'Andriamanitra ka izany efa misy ratsy fanaony ary rehefa ny olona rehefa tafiditra ao amin'ilay fanaony dia lasa fahazarany ilay fanaony dia tsy mahatsapa-teny izy hoe tsy mety le izy raha tsy misy mampatsiaro indraindray ary raha tofampatsiaro mbola mety barainy koa fa mbola andiny tena kely izy aloha fa sao dia mety any le zavatra ataony satria ohatrany nampahomby azy le izy le fomby azanao amin'Andriamanitra reto tsy fahomby azany hita maso fa raha tsy zany laodiki tsy nanariny hoe ianao mihevitena fa manankareny sy manandretra fa ianao mandra sy mitanjaka mason'Andriamanitra ny zaraintsika eto amen anetry teny hivavaka hiala amin'ny ratsy fanaony dia hiaino azy any an-danitra amela ny eliny dia raha vao reo oloko ireo miova sy tranoko ny taniny tsy ingénieur mahay ny atafavoaka amin'ny firenenao fa zasy ianao miombona mipo miverina amin'Andriamanitra ary mibebaka marina oloko maniry amin'ny fiombonana tsy hoe andao anao iantso andro fibebana ho amin'ny firenena zara tsy mibebaka kiny ohatrany hoe za miboridana eo velany doso dia miteny amin'ilay olona ao anatiny hoe miomanina raha fantaitsika e nefa zara miboridana aza manome tsiny an'izany izy maloto fotsy amin'apa fotsiny aza miditra amina clan tona fo na amin'izy na amin'izy zavatra andrasan'i Jesosy amintsika sasaony akanjo dia andao pasohana satria tsisy ketrona le izy tsisy fiketronana le fiangonana ho ampakarina tsisy fiketronana atao zay mety eo manana ho amin'ny fotoam-pampakarana dia aza misaina koa hoe mahatonga tena mibebaka mba ho afaka Madagasikara tsy diso koa motivation ianao miova dia ozy izy Andriamanitra rehefa tena mibebaka izy ka miala amin'ny ratsy fanaony dia Andriamanitra mahalala ny ataony amin'izay hositraniny le tany izy tsy nanenao azy fa tsy ianao noho izany tsy gida avety miloalika eo miforitra indray koa dia hobakeonao oatra amin'Andriamanitra raha vao za mibebaka eto izy ny tantara faharoa Madagasikara mihitsy miova avy aloha izy ianao azy any fa azam-panantenana Madagasikara miova ny olona ianao aloha miova fotsiny dia avy aloha Andriamanitra anao ny ataony marina za tsy marina aloha e dia voalohany madiova fo aza mieritreritra olona anankiray ianao mahatonga nyity fireneny teotrao dia miaccuse olona tonga tampoko eo Jesosy ka tiako mba le olona kaiky forotra any fa tsy hitan'izay atao kay fa mampalahelo aiky izy koa kay mampalahelo koa nefa ianao ary efa mizihatra be ohatrao tonga anatrehan'i Jesosy ary ianao mitsara tsy marina dia manao zao nandoto fo amin'ny zavatra tsisy dika ty resaky ty wow amin'i Jesosy sika ry fiangonana zao fotsiny mianak'olona misy manao zavatra tsy mety avelao e zay zany ina tapitra eny e mamindra fo aminy e zay zany loha fatany fa mety dia mijeren'olona anao ne le rangahy iny dia ohatran'ireny le inona moa sy ty ondro malemy rehefa zay tonga eo aminy tsisy mahakasika azy mihitsy fa reny hoe olona efa maty eritreritry lazainao fa maty eritreritry indray ny olona mandio feritreretana sy mandio fo ny olona maty eritreritra ny atao anaty baiboly olona tsy laitra bala amin'ny fananarana tsony atsakany hoe tana fiangonan'i Jesosy hoe tena vonizay no ampakarina men aza manahy nareo fa ty afatra tiako hozaraina aminareo dia hivavaka isika eny hoe ty famarinany ty Jesosy tsy tonga anameloka atsika mety diso tsika tsy nampanina azy ny fahafatesan'i Stefanina rehefa tonga Paoly hitorabato azy Paoly nitorabato nitarika ny olona hamono ny Stefanina fa ny fony Stefanina tsy naloto fo tamin'i Paoly
fa nitodika izy alohan'ny hafatesany dia niteny hoe aza ataonao heliny ane. Zao Andriamanitra dia sambany nahita olona miala eto ambonin'ny tany a, mahita ny Jesosy mitsangana eo ankavanany iray, fa navita namela heloka na zay nitorabato azy azy. Raha vo ianao Pergamosy, efa tsy apôstôly tsony Saoly, sodiny eo am-pialanaina satria ozona amin'ny raharakopana, sady arahana teny tsy fantatra, lozy klabri o sakati dezete zankayaka rabababasa. Sady jerenao amin'izay izy, ianao mieritreritra hoe masondihoana mijery azy fa vorodolo ny hitan'Andriamanitra. Saoly, raha velona koa Jehovah tompony maro. Ay. Tsy apôstôly tsona Saoly, fa natonga ny Jesosy nijoro teo ankavanany iray, fatany fa manana ny fahatakarana nanany Stefanina, zay maha-olon-kendry azy. Stefanina endry, zay ny filazany Stefanina. Tsangana mihitsy Jesosy, ditanareo ohatran'ny hoe nampahitan'Andriamanitra zany a, hoe lalao baolina hony, zay ty baolina moa zany mba mantegna ohatran'ny pastera zay zao nanao baolina zay pastera niaraka tamin'ny Mazangaza nanao pastera ranoka dia efa nsenjana be mihitsy. Dia lasa zay nanao baolina. Rehefa nanao baolina zay tamin'ny latsinainy, mahafinaritra ery le fralahiana ao anatin'le baolina dia satra ery mba nafaty amina jeune satria jeune ny contre anay fa mbola nafaty baolina ihany zay na vétéran azy. Amen. Dia le orakorako anatin'le baolina maty tena fo mihitsiny. Fa zao asonareo nanjery Real de Madrid sy FC Barcelone. Fa raha vao mpanonana Barça ianao ka vao nahita ny joueur Barça, iza moa le vitsivitsy ry nafaty Lewandowski. Nafaty Lewandowski, hoe niditra fandroana, hoe jusqu'à 4. Tafatsangana ho azy ianao fa tsy tafapetraka rehefa hitanao hoe joueur tohananao no mahafaty. Dia inona ny zavatra nitranga? Ohatr'izay mihitsy nahitako an' Jesosy, ohatr'ny nahita olona folina be tao anatina terrain zany Jesosy, vao nahita nifamelan-keloka Stefanina tamin'ny namelany an'i Saoly. Tena ozy Jesosy, wow, avily roa. Sambany a nahita olona nampitsangana an' Jesosy. E tonga dia miakara. Satria tsara fo. Mission accomplie, fa tsy mission impossible. Inona ny tranga? Joro Saoly. Dia ozy Jesosy, zao matoa mavita namono an' Stefanina sy navela heloka anohy ny lalany. Dia teo no nahitako ny fahamarinan'le teny hoe raha nona zay nitsangako fahavalonao dia mehoanina izy, raha mangeta ety izy dia meo rano sotroiny, fa ny fanaovanao an'izany dia nabatra vainafo ao tapon'ny lohany. Za mbola tsy nahita vainafo nilatsaka eo tampon-doha hatramin'izay afa-tsy tao amin'ny asan'ny apôstôly toko 2. Zany hoe rehefa mamela heloka sy tiany fahavalo ianao, latsa fanamasina le fahavalo dia miova fo mirehitra mihoatra noho ianao. Dia ndao tsika hiresaka amin'ny Pergamosy indray. Ary nahazo mafy Pergamosy androany. Fahavalo rahasen'Andriamanitra tiavina. Fa nga mihoatra noho fahavalo le tokony hosonina. Nefa hita manao ratsy zao ara, dia mbola sainy menahanina. Ny dimensiona fitiavana amantarako an' Jesosy ary mampiavaka ny mpianany. Dia ny fanananao didy vaovao ao anatinao. Didy vaovao nomeko anareo, dia mba hifankatiavanareo. Aoka tahaka ny tiavako anareo ny hifankatiavanareo kosa. Noho izany ny fiangonana eto Mahajanga. Ndao tsika iray fo amantatra ny voan'ny fahamarinana. Hivavaka ho an'izay mbola tsy mitovy hevitra amintsika. Andohalika ho an'izay mbola lavitry ny filazantsara.
matetika io tonga dia miavaka ho azy, tonga dia tsy te herika anao fotsiny zay tsy mitovy hevitra tonga dia iny aza ampidirina ty fa manimba business. Zatra an'izany foana rehefa mandeha indraindray any amin'le toerana sasany ireny aza ampidirina ty fa iny mandrava business satria tsy business ny lanitra dia fanahy be dia be tafiditra any an-danitra. Aza matahotra ny ahantry zany fa tsy ahantry zany ianao. Andriamanitra afaka mamianao mihoatra rehefa hitan'Andriamanitra hoe tsy lara-pahamiana aminao izay zavatra rehetra tadiavin'ny hafa. Zao tontolo zao tsy katsahantsika fa manaraka rehefa mifanjaka an'Andriamanitra ny eo anoloantsika sa tsy zany? Andao ity an-tanana mafy an'Andriamanitra fiangonana. Misy an'le hira anankiray izay, hira miboboly izy. Le hoe fantatry miasa any ho any Andriamanitra na mbola tsy hitany masoko azy na tsy takatry ny saiko aza ny zavatra mitranga. Andao ataontsika izay hira izay ho mpisanganana dia maharana ny fotoantsika. Tsy mampaninona Jesosy fa tsy hitany masonay no maritra zavatra hitranga eo amin'ny fiangonana. Izay tena mifonay hitondrainay ny fiainanay eto anatreno. Ianao ny fahafenoany izay rehetra ilainay Jesosy. Tianao ny fiangonanao Jesosy ary fantako fa ho avy fotoam-pampakarana. Zany fotoam-pitsinjana zany izay ampakarana amin'ny fiangonana, ny fotoana andrasanay Jesosy. Tsy maninona izay atrehanay fa ny antoka ao anatin'ny fonay dia zao, tsy maintsy ahitanao zahay ary tsy maintsy ho ao aminao zahay, manomana ny fotoana iverenanao. Halleluja. Se você ni itani mas, se eu etni fiana na, falala nats mai tu dia, ni fana buara na, na dentaya semila tu ta. Piano ya manumeria ya zaka iza tupo matuka fametini fito jano azu quantuka Jesús a tu vena blanca tan así. Today
Mahitany olona fa miady anao zay miady anao tsy ho very fa natena. Tena efa akaiky ny fotoana manapatsapaana ao anaty foka hoe tsika rehetra tsisy mahatsapa hoe taky ny ahoana ny fisehoany zany fotoana zany fa azoko saretsaina ny eo am-pony Jesosy raha ny tiany Jesosy dia zao ilay fotoana. Hozy Jesosy hoe mafy ozy izy ny fanenjehana ary isy ozy izy amin'izany fotoana zany tena famitana mbola tsy misy toy izany satria na io olo mbo fidy io azy dia ho voafitaka satria iseho ny faniompamantarana iseho ny faniopahagagana zay rehefa nresantsika nandritry ny 2 andro raha renetsika ivelany rehetrarehetra reny dia mbola azony Satana hidirana daholo ihany fa nirika anankiray hiazonana hahafantarana ny voany dia ny azo. Tsisy azo naviavy amoaka mangy zany. Ny tsiro mivoa avy amin'ny hazo dia mifanaraka amin'ny tsiro ny karazan'ilay hazo. Ndaontsika nahaka an' Jesosy, ndaontsika tena ny mifafapoan'Andriamanitra hiteny tahaka an Davida hoe inona no valiko an Jehovah no ny soa rehetra izay nataony tamiko. Ndaontsika anavao ny fanoloran-tenantsika eo anatrehany. Raha tena resy lahatra ianao votorotoro ranomaso fivalozana mety mibabuka minao tupuo sati nabi kaninditi itweta ewa kakinao batu diuni dafuna
tsika manontolo ny mahatsiaro ianao hoe voakasika tao amin'ny tenin'Andriamanitra. Tena renao hoe misy toeranao tao anatin'izay fanambaran'izay. Ho anisan'ireo fiangonana 7 ampakarina. Ndao tsika andohalika eo anatrehan'i Jesosy. Iverina tena iaika amin'ny fotsika manontolo. Tadidio fa nisy fotoana Jesosy narary tamin'ireny ondriny ireny. Misy olona narary Jesosy. Misy olona navesatra Jesosy. Tamin'ny nataonay Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Ry fiangonan'Andriamanitra rehefa andeha doalika dia nampahitan'Andriamanitra vision tavan'Andriamanitra miondrika dia nitomany izy dia rehefa andeha doalika dia nahita azy traka dia tsika kely dia tsy zaka raha izy Jesosy ny fibebanay feno loatra ny fo Jesosy feno loatra ny fony amin'ny fitiavanao anay sotra ny fandeferany sotra ny fialanenina sotra ny tombonandro mbola omenao mbola fanay miverina Jesosy na misotra mba tsy ho fombafomba mpivavahana Jesosy fa fony hitanao androany fony hitanao androany Jesosy
iray toko tsy mafo ny zanaka fa izay no maniasirayo turuturu ranomaso divaluzana reti kamukaminao tubuo satimani kaliditi itweta ewakaikinao batutini tafuna faminitsi nitweta ewakaikinao batutini tafuna. Ndao tsika hitsangany amin'ny toerana misy atsika ny mivoninahitra n'Andriamanitra ny fotsika manontolo a. Isotra azy amin'ny fotsiny fanahintsika manontolo mifoafainy amin'ny lanitra ny tananao a. Avy amin'ny fonao manontolo zany dia misaora azy ny amin'ny famindram-pony, ny amin'ny fananganany, ny amin'ny famindram-pony, ny amin'ny fitiavany, ny amin'ny fahasoavany, ny amin'ny fidirany an-tsehatra, ny amin'ny fananganany ho an'ny mpitandrina rehetra, ho antsika tsirairay avy, ho amin'ny mpiandraikitra rehetra. Ndao tsika teny hisaotra n'Andriamanitra ny amin'ny fitiavany ngeza be, ny amin'ny famindram-pony mahatoky ho antsika fiangonany, ho antsika fiangonana ampakariny. Avy Jesosy Tompo a, Maranatha, haleluya, Maranatha, haleluya, Maranatha, haleluya. Ndao tsika iorakoraka mafy ao an'Andriamanitra. Sady eo mpanovantsika ny fanatitra zany ataontsika ity ry ty hoe Maranatha. Izay no anjasy
Soratsika n'Andriamanitra ny fotoanantsika teo a, ary soratsika ny fanatrehan'ny tompo atsika. Tena tsapako mihitsy ny famangin'Andriamanitra atsika teto amin'ity toerana ity tao anatin'ny fandoliana teo. Tsy hoe sendrasendry reny fa tena Andriamanitra mamangy. Miala tsiny ny tenako raha mitsangana eto amin'ny vonana azo ny rahalahintsika dia pasteur Nono amin'ny akipa mpanetana anay moa dia mena fitenenana ny tenako dia hitsangana netana antsika amin'ny mampirahalahy mpianadao amin'ny tompo ny amin'ny vona izay nahazo ny rahalahintsika mainitrano ny pasteur Nono mianakavy kely maly ary dia tena tao anatin'ny alahelo kanefa nitsangana moa ny mpanompon'Andriamanitra ary tsy hita teny amin'ny soritra ny teny amin'izy mianakavy mihitsy fa tena nitsangana ho lehilahy matoky ho vehivavy matoky na dia mafy aza dia zava-misy. Ka ny anetanana antsika tsirairay dia anao vonjirano vaky mba tolo-tanana ho fanomezana ny rahalahintsika. Tsy havita na inona nefa fa ny fonao maneho fitiavana eo anatrehan'Andriamanitra no ilain'Andriamanitra. Sitraka atsika ve zany? Dao tsika aloha hitehaka ho azy raha sitraka atsika. Ka le izy tsy atao fanatitra koa tatazana fa tena sitrika arina mihitsy eto a dia mba tsika tsirairay mihitsy manao izay tratra atsika amin'ity fotoanandroany ity tolo-tanana. Tsika ve dia ambaka ny jentilisa e. Tanao ny jentilisa rehefa misy tranomaina, misy vona mahazo reny, trabona reny a, tena malaky mihitsy zareo. Dia tsy ambaka an'izany tsika fa anehoantsika fitiavana ny rahalahintsika sy ny anapavintsika ka ataovy izay azo ny tanantsika tao mba ho tolo-tanana amin'ny rahalahy izay tratran'izay zavatra nanjoa azy izay. Anao hira anankiray tsika dia ao azy terepana azy izay amanginy tompo anao mihitsy a dia ataovy dia ho atolotra atsika izy mianakavy kely. Tena mahotsa tokoa izany hoe maitrano amin'izao andro sarotra izao kanefa ny tena ampitiavana nanaovantsika an'izany mba ho an'ny rahalahintsika. Da ho entantsika aloha reto anabavintsika reto a, anetana antsika amin'ny fiderana anankiray ao anatin'izay fanomezana tolo-tanana izay. Fanamafisana an'izay moa pasteur Zidô reto manetana hoe mety tampoka tamintsika le izy fa afaka mena amin'ny numéro telefônina ny pasteur Nono a dia afaka mandefa ay mivolantsika raha ohatra ka misy ahafahana manao izany. Fa ho atsika izay tsy niomana ny amin'izay izany fa androany nefa atsika tena aneo a zavatra hita maso. Sisi akibili fili fana misutru na mami. Sisi
Sy vonina ny mandeha vonina andeha ho any an-danitra ve sika dia misaotratsika rehetrarehetra ny amin'ny fanehoam-pitiavana anizy mianakavy kely afaka raisina ty numéro ty a pasteur Nono a 033 74 928 88 na ny 032 54 900 00 farany 929 929 88 dia misy koa zany 038 20 053 87 033 74
928 929 88. Ao 033 74 929 88. 032 54 900 005. 900 dia 0 roa dia 0 dia 5 koa farany. 900 zany e dia 05. 032 ao ka misy diso ve le izy e? Ay 032 54 900 05. Ao 038 20 053 87. Zay zany 033 033 74 929 88. Ao io zany le anarany mpanompon'Andriamanitra Norbert no anarany le compte. Anaran'le compte zany Norbert fa tsy pasteur nono fa Norbert. Ka rehefa mandefa moa zany ianao tsy maintsy mba miantso kely aloha hoe mba andefa kely zavatra aminao pasteur dia voaray zany zay. Ao dia ny filazana manaraka mbola mitoy ny séminaire antsika androany arivo avy misakafotsika dia mbola mitoy ny séminaire antsika rehefa aveo dia mirary atsika mba hanana faharetana hatramin'ny farany. Amen. Dia rapitso le dia be ho an'i Kristy. Tsika rehetrarehetra ny tokony ho andeha miaraka amin'ny fiangonantsika tsiraray avy. Dia mianga aty amin'ny sotema zany ny fotoana amin'ny roa mandra-pahatonga ny amin'ny roa sasany dia mianga ny karnaval dia mandeha eny amin'ny boro. Tsika rehetrarehetra ny tokony ho anotrina anio dia be io satria efa nomanitsika ray taona. Inroatsika ao anatin'ny taona ray no manao an'le izy dia nanao tsika tamin'ny première mai dia nanao tsika tamin'ity volana novambra itsika. Rapito zany ny dia be ho an'i Kristy. Dia afaka manao an'le fanamiana rehetrarehetra ireny tsika. Tsy atao tambana koa nefa zay fa afaka manao tiserta fotsy ianao zay mety aminao. Ao ve? Dia ny sabotsy sy ny alahady fitoriana ny filazantsara lehibe zay ataotsika aty dia tanina tsika fiangonana rehetrarehetra. Efa misy moa ny afisazy nipetaka eran'ny tanàna ary dia gaga mihitsy vetivety kely nanaovan'le rahalahy azy. Misy rahalahy kely anankiroa kely zay maly ny asa nanao an'iny fa vetivety hitako hoe rakotra n'le eran'ny tanàna. Dia ho isorana ny tompo fa tena miasa ny tompo ary tahan'ireny olona reny koa ny Andriamanitra. Amen. Ka rapito zany le dia be dia sabotsy sy lahady amin'ny efatrora. Isaky ny amin'ny efatra zany ny sabotsy sy lahady maraintsika mba mivavaka ny amin'ny fiangonantsika na sabotsy na lahady satria samy manana ny fanompony moa kanefa ny tompo dia ray ihany. Ka tsy atao tamban'izay fa mba avonjena ny fiombonana iarahantsika mandroso. Amen. Amen. Dia ho tahintsika amin'izany rehetrarehetra zany. Manaraka an'izany ny pasteur rehetrarehetra dia afaka mba mijanona rehefa avy eo dia mba miona amin'ny pasteur Francia. Afaka mba miona kely dia efa fantatrao ny tokony ataony amin'izay.
hoe misy raharaha ilan'ny tompo azy zany. Dia zay zany no filazanantsika fa dia ny tompo any hitantsika. Savadikely manandrana manao transaction amin'ny ty numéro 38 ty fa Robin ny soratra io fa tsy Norbert. Ia, vadiny ihany io ka tena iray ihany eo amin'ny Kristy reo. Ka rehefa tonga any amin'ny ray dia tonga any amin'ny ray. Aza atao tambana fa ianao mandefa ny ilaina. Tahintsika rehetra. Iary hitsangan'izay tompoky isaotra ny tompo tamin'ny fotoana teto androany. Raha eo misaotra anao zay amin'ny anaran'i Jesosy ny amin'ny fanambarana izay niraisinay teto androany, ny amin'ny kasika ekena fa ny zavatra ny omezana tao anatin'ny hafatra teo fa tsy izay omeny tanjona fa izay iovo fa ny fomba nanehoanan'izany nisy hoe tao anatina fiomezana. Ampio zay tompo ahandray an'izany ho tonga fanavaozana naindray any tompo ny zavatra voarainy teto androany. Ka raha Simony zay tonga teto efa Petera zay zao mankasitraka anao zay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Alleluia. Ndaotsika tia tanina mafy be ho an'Andriamanitra. Orakoraka mafy ho an'Andriamanitra. Mariana moa fa afaka 30 minutes eo vovonina ny sakafo satria mba izany natao frais tsara. Efa mba natao hoe frais tsara le izy dia afaka 30 minutes eo ny zany vao vita le sakafo. Dia aorina amin'ny sakafo zany tonga dia miditra tsika amin'ny séminaire avy hatrany vao vita ny sakafo rehefa avy eo. Fa ny zavatra anankiray tena ijoroako vavolombelona kely tao anatin'le teo nitraka ohatran'izao dia zao tsy fanao ny hoe mijoro vavolombelona, tsisy resaka hoe antony tokony ijoroana fa mibebaka fotsiny tsika dia vita. Fa zay zavatra tena hitako teto no zaraiko. Za zany andeha andohalika, andeha hivavaka amin'izay tena hoe hivavaka andeha andohalika dia flash be fa tsy hitako zany rehefa tonga dia tava miondrika ohatran'izao mitomany dia mitraka ohatr'izao dia mitsiky dia tena tsy zakako le izy fa tonga dia tsisy vavaka ntsony fa première fois le izy sady tsisy tokony tsisy andininy fa dia hitantsika teto iny tsy haiko hoe maninona zay zavatra izay no nasehon'i Jesosy fa nytiako tenenina hoe miaraka tamintsika teto izy, miaraka tamintsika teto izy. Alleluia. Tena tonga dia matetika misy zavatra mitrango ohatr'izay fa tsy hoe matetika isan'andro fa tsy indraindray le izy fa le izy tonga dia misokatra tsy hitako ireo caméra reo tsy hitako le anangeza fa tonga dia tavangeza be tena tonga dia tsy najery an'le izy fa latsaka dia mitodika ohatr'izao dia nijereko mbola iny le izy dia mitsiky kely ohatr'izao nefa na dia ve tena njavona dia ohatra ny natsiaran'le mpianatra tany Amosy zany hoe zay mihitsy Jesosy le mifosanao eo amasonay, eo amasonao ohatrany hoe manao tsinitsinina anao nefa fantatray hoe eo ianao. Dia misy fotoana rehefa tianay atao zay tianay atao dia ohatrany hoe tsy eo ianao fa rehefa tianay hoe eo ianao ka tembany eo zay no maha eo anao amin'izay zavatra matery anay dia ohatrany hoe eo ery ianao. Dia androany Jesosy tena tsapako mihitsy hoe zay le mpianatra tany Amosy dia misy firahalahiana mamy be eto, misy fankatiavana mamy be eto dia ohatrany hoe vao nivakiana amin'ny mofo dia niseho ny tavany dia tsy hita izy rehefa avy eo. Alleluia, alleluia. Zay ny révélation nandraisako an'le izy, zay ny nandraisako an'le izy ary inoko androany fa ny fiarahantsika eto dia ho mamy be indray amin'ny ty takarivo ty. Amen.
toetrany amin'ilay loha hevitra hoe fiangonana miandry ny fotoam-pampakarana. Alleluia. Ndahoary asitsika fiderana. Sitsika fiderana amin'izay mitsakitsana tsara. Mialoha fotoana inanantsika sakafo amin'ny fideran'ny olona tena hoe miombona amin'Andriamanitra mbola hafa ihany. Manaiky fianareo hoe iza ny tiany pasteur hoe fiderana sa fiankofana? Fiderana. Ndahoary tsika hideran'Andriamanitra. Uderene mandaki zaine naranao Ba anovan seri sitakawe Udupune mandaki zaine naranao Rayo ane unet seri tumte zanakawe Uderene
Inonse sana ko Upano puno tuku Andazo tutulizao Una naradi Ano Kristi Usana kamanu Anara kano Jesus Arusi dantan Ifabalu na sakan Satana sila devul Siya karang na yitsun Beisa ni babakai Vonaiteran Jesosy tsika. Jesosy mamatsy atsika isan'andro. Amen. Izy ny rehetra ilayntsika dia ndao andio anatrehantsika androany. Amen. Arapeaka mampisiorakoraka. Mama Taisanandru, Jehovah Jireh. Oh yeah, Bana Sitanara Mara, Rasend Marari, Jehovah Rafa. Easy manda omi iti, me ara kami kufona, Jehovah Shama. Amata wajoti manume, via dana na waye, Jehovah Shalom. Easy mamas, easy mama Taisana, mama Taisana, Jehovah Jireh, Manasitana, Mara, Raseta Marari, Jehovah Rafa, Simadabu Pai, Simadabu Mi, Yaraka, Jehovah, Ramata, Ramata, Fiadana.
manamanga ianao izy androany amen. Ahoana Jesosy nitsidерana ianao, ahoana nitsitsinjana eto amin'ny fanatrehanao. Halleluja! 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 Yatsika. Comment ne pas te louer? Comment ne pas te louer? Y a-t-il quelqu'un qui est dans la joie? Célébrons le Seigneur de tout notre cœur. Comment ne pas te louer? Comment ne pas te louer? Comment ne pas te louer? Seigneur Jésus, comment ne pas te louer? Comment ne pas te louer? Comment ne pas te louer? Seigneur Jésus, dis-le quelqu'un. Quand je regarde autour de moi, je vois ta gloire. Seigneur Jésus, je te bénis. Comment ne pas te louer? Seigneur Jésus, comment
atsika anandratra an' Jesosy mankasitraka Jesosy atoky eo amin'ny fiainanay ianao. Tianay ianao Jesosy ary isan'andro izay dia te hitombo amin'izany fitiavana anao izany. Tsy te hionina fotsiny izahay amin'izay fahatsapana androany, fa izay Jesosy te hirehatra araky ny fanirianao mihitsy, mba tsy ho matimaty ka sanatria ho alohany vavanao, fa tena amin'ilay hafanana hitiavanao mba hazaka ny fanatrianao mandrakizay. Halleluja, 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 halleluja. Misandrata Jesosy sakana tiwani nasaru
mampitondrany zavatra fa ho anao irery aho tompo tano mafy aho tompo tehirizo ao anao mandraky asuni ni tanako rasuni fiainaku wanao irery aho tompo Nizanis ambavaona mangetaeta fiainana mandraky izay naona no iandry tereny fotoana vao ifo iantsoantso oeray fahaizana arena diplôma tsy azahoana tombonandro iray naona no iandry fasana manolona vao eritreritra mandraky izay fantatro fa vovonjy anao raha misy lasy izao dia izao mbola iao ny izao sy anao hitantsy toy ny masoandro mivary Marina, Marina, Maerifu, Salino Tipa Jai Sanyai, Nyadi Nyadi Sa, Nana Marika Tantara, Azamana, Fazana Kiri. Tompony fotoana miso aborony mandraky izay tsy ampozina satry vaovao raha tsy foana sy ny homana nefa laza potoy izay nizanye ambavaona isanandro ny famonjy omeny anao alaliny miany ay na de lavinao foana sy hoe tsy nalala
fifaliana ny an-danitra